hoe tonga soa tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe tsy maintsy mahazo androany hoe tsy maintsy mibata mody androany fa tsy manaiky raha tsy mahazo mibata. Anomboantsika amin'ny fotoana dia hiara hidera ny anaran'i Jesosy tsika. Hideritsika satria tsisy afa-tsy ny anaran'i Jesosy zany, anaran'i Jesosy ilay mahery. Sakantsika zakany. Sandrato ny teraka ao ary.
anao. Misaotra anao Jesosy satria mbola misakano voainao ny sakasakana rehetrarehetra matoa tonga eto amin'izao fotoana izao indray izay. Antsoina ianao fanahy masina, antsoina ianao fanahy masina, handray toerana, handray tanteraka ny tany ny vatanay, mba ianao fanahy masina ny teny atao amin'ny vavanay. Sokafoko ny fonay Jesosy io, mba handray ny teninao, mba handray ny fampianaranao. Ny herin'ny devoly dia efa roany sahady amin'izao fanombohan'ny fampianarana izao. Misaotra Jesosy malalo. Amen. Petrakotsika. Zaho zany tsy dia nanomana zavatra be fa partage kely. Partage ataoko kely nataon'i Jesosy tamin'ny fiainako no andeha ho partageko aminareo. Izay amin'izao ny situation anay amin'izao zany manao colloque zay. Colloque ohatrany hoe fianakaviana anankitelo zay ny ray trano ao anaty trano anankiray. Fianakaviana ataoko hoe tsy mitovy, tsy mifankafantatra, tsy mitovy fomba fisainana, tsy mitovy vision nefa natambatra Andriamanitra. Ataoko hoe natambatra Andriamanitra satria misy zavatra tiany hatongavany ao matoa ny permeteva n'izay situation izay ahafahana mahazo tanjona anankiray. Dia tamin'ny voalohany aloha hatrany dia amin'ny herin'ny tenako irery dia vitako io rangahy ilay ohatran'ny hoe ny sainao be fotsiny izany dia tsy mbola tsy any amin'Andriamanitra, tsy mifikitra amin'Andriamanitra ianao fa hoentin'ny sainao sy ny herinao fotsiny. Dia rehefa izay ny zavatra ataonao tsy tafavoaka ianao fa tsy maintsy mangataka amin'i Jesosy hoe Jesosy ampio aho fa tena tsy vitako ity satria na ny fomba fijeriny ao an-trano raha dia efa zavatra tsy mitovy ny hirany, na ny hira inoana raha dia efa ny ray louange ohatra ny ray ny hira amin'izao tontolo izao. Hita hoe misy hery anankiroa miady zany ao e. Dia rehefa mahay manaiky nefa ianao manaiky an'ilay situation hoe ekeko Jesosy ny brisement ataonao anahy, manaiky an'ilay situation ianao hoe matoa ity zavatra ity mitranga amin'ny fiainako dia mahatsara anahy zay. Dia ampian'Andriamanitra, ampian'i Jesosy ianao rehefa meny hery hafa mihitsy ianao fa tsy ilay herin'ny tenanao tsy ahavitanao zavatra iny mihitsy. Dia rehefa manaiky ianao dia sokafany amin'izay ny lalana rehetrarehetra. Matoriny anao ny hoe ianao koa anie mba ohatran'io taloha, ohatran'ny mako izao dia hitako tsara mihitsy ny hoe amin'ny olona ao aminay izao ohatra dia toetrany tena ohatran'io mihitsy ianao, mbola pire noho io ianao taloha. Dia ampianaran'i Jesosy zany amin'ny zavatra iny hoe maka lesona ianao, manaiky ny brisement ianao. Dia nefa ianao ilay épreuve iny marina hoe mandalo épreuve ianao, nefa ao amin'iny épreuve iny azahoanao victoire iny rehefa mifikitra amin'Andriamanitra ianao. Hitanareo fa ohatra hoe maka examen ohatra tsika tamintsika mbola nianatra, amin'izay mbola mianatra, manao examen ohatra dia rehefa vita ny examen, rehefa mivaly ny examen dia mahazo diplôme ianao. Dia ohatr'izany koa ny épreuve. Rehefa mandalo amin'ny épreuve iny ianao dia mahazo valosoa ianao avy any amin'Andriamanitra rehefa avy eo. Dia ny anazy izay ny fikirako hoe n'inona épreuve eo dia manana an'Andriamanitra les versets hoe l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Iny anahy ny fikirako satria hitako hoe matoko misy ny épreuve dia misy zavatra tian'i Jesosy hatongavana, mbola misy zavatra tsy mety ao aminao matoa asian'Andriamanitra épreuve ny fiainanao. Dia mila mifikitra isika dia arak'ilay lesona hatramin'izay hoe mila maty isan'andro, mila maty foana ianao isan'andro. Dia mila mandroso koa, mila mametraka amin'ny fiainana amin'i Jesosy. Dia raha ho an'Andriamanitra rery ihany. Amen. Faly miarabantsika rehetra. Alohan'ny hanaovako partage aminareo aloha dia misy hira tiako atao. Titre an'ilay hira Nos champs.
ataontsika zany iray hamonina ny vakivaky aminareo manampy no mitsangana daholo zany. Que le chant soit comme un signe, nos louanges, un accueil, nous sommes là pour toi. Nous sommes là pour toi. Que ton souffle vienne des cieux, nous remplir de ta vie. Nous sommes là pour toi. Nous sommes là pour toi. Nos cœurs sont ouverts au ciel, nous ne te cachons rien, nous avons soif de toi. Car tu es le Dieu saint, tout autre Dieu est vain. Oh, que ton feu descend. Que nos cris soient comme un hymne, que ton nom retentisse. Nous sommes là pour toi. Nous sommes là pour toi. Avec force, dis un seul mot, et les morts revivront. Nous sommes là pour toi. Nous sommes là pour toi. Nos cœurs sont ouverts au ciel, nous ne te cachons rien, nous avons soif de toi. Car tu es le Dieu saint, tout autre Dieu n'est vain. Oh, que ton feu descende. Seigneur, nous t'accueillons, Seigneur, nous t'accueillons. Ô roi et Dieu d'amour, tu es le bienvenu. Seigneur, nous t'accueillons, Seigneur, nous t'accueillons. Ô roi et Dieu d'amour, tu es le bienvenu. Que notre cœur t'adore et toute âme s'éveille. Ô roi et Dieu d'amour, tu es le bienvenu. Que notre cœur t'adore et toute âme s'éveille. Ô roi et Dieu d'amour, tu es le bienvenu. Iara ivavaka aloha sika alohan'ny partageko teny aminareo. Jesosy manara misaotra anao indray izay raha tonga amin'ity toerana ity. Misaotra anao Jesosy satria tsy ny herin'ny tenanay tsirairay avy no nahatongavanay eto, fa noho ny herinao ianao ny tantanandianay tsirairay avy. Tsy ho azara mihitsy Jesosy ny hahatongavanay eto, ka dia misaotra anao tokoa izay. Misaotra anao koa izay fanay masina satria ianao mihitsy bitsibitsika aminay tsirairay avy, nahafahanay tonga saina ary nahafahanay koa nahafantatra ilay andro androany izay andro hanomezanay voninahitra ny Jesosy iaranay miara midirana ianaran'i Jesosy ao anatin'ny assemblée anankiray. Misaotra anao izay Jesosy, misaotra anao koa izay fanay masina ary tsy tahaka ny diranay eto, ny voanay eto, ary tena ianao velona mihitsy Jesosy ao anatinay tsirairay avy, ary tsisy alamaina mihitsy izay Jesosy,
ary tena ianao velona koa Jesosy eo ao anatin'ireo mpanomponao izay mitarika anay ato amin'ity assemblée ity Jesosy, ary tena ianao velona mihitsy mitsangana devant-n'izy ireo, mifanainao masina mihitsy no hiteny amin'ny vavan'izy ireo, ary zany teny tenenao zany Jesosy dia tsisy verina aminao zany fa tena hiteraka fruit aminay tsirairay avy izay manatrika eto, izay mihaino amin'ny telefôna, izay mihaino amin'ny radio. Tena misaotra anao zay Jesosy satria teninao tokoa dia fiainana, tsy vitany hoe fiainana fa mbola misy promesy koa nataonao fa fahasalamana ihany koa. Misaotra anao zay Jesosy, tena zany manaporofo Jesosy fa teninao dia tena parfait total Jesosy, ary tena misaotra anao zay Jesosy, ary tena mangataka fanainao masina mihitsy zay mba hanokatra amin'ny fonay tsirairay avy andray zany teninao zany, amin'ny anaranao Jesosy mangatana izany, amen. Alohan'ny anaovako partage aminareo aloha dia misy tenin'Andriamanitra tiako vakiana aminareo, satria misy partage ataoko aminareo eto na tonga sainana ilay izy, ary tena nampisokatra amin'ny masom-panahiko mihitsy. Dia fanahy masina koa miteny fa partageko aminareo ilay izy, fa ohatrany hoe lesona ho antsika ihany koa zany, ahafahantsika kokoa mandroso amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa tena important. Vakintsika psaume 112 verset 1. Psaume 112, verset 1. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Louez l'Éternel, heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Les tiako partagena aminareo zany dia la crainte de l'Éternel. Misy partageko aminareo zany ty fa tena nampisokatra masom-panahiko izy ty. Antsika kristiana zany ndraindraiky ohatrany hoe néglige, hitako hoe ndraindray ohatrany hoe négligentsika zany i misy zavatra telo zany tena important. La maison de Jésus, ataoko hoe la maison de Jésus. Deuxièmement, la parole de Dieu. Troisièmement, les serviteurs de Dieu. Tatareko aminareo moa izy partageko aminareo fa tena nampisokatra masom-panahiko le izy. Ndraindray zany tsika kristiana ndraindray miteny hoe la crainte de l'Éternel. Ohatrany hoe misy zany miteny hoe mandeha am-piangonana, mandeha mivavaka dia ohatrany hoe manaja fotsiny anatin'ny fiangonana ato. Dia misy sasany hoe bon respecter la parole de Dieu, fa misy sasany ndraindray nefa la parole de Dieu mihaino izy fa ndraindray ohatrany hoe tsy apratike ny ohatrany hoe laisiny à la légère. Dia misy koa sasany misy kristiana sasany koa ndraindray tsisy respect serviteur de Dieu. Azaveko aminareo le respect tiako tenenina. Premièrement aloha hiditra amin'le la maison de Dieu. Manao exemple aminareo zao za ataoko hoe tafiditra ohatrany hoe négligentsika, ohatrany hoe misy kristiana sasany ataony hafa mihitsy hitondrasany hoe la crainte de l'Éternel. Manao exemple zao za hoe amin'ny la maison de Dieu, par exemple les serviteurs de Dieu zao miteny amintsika mitongava aloha manao ohatrany hoe manao installation et tout ça, ndraindray hoe mandamina na hoe misy zavatra mbola ho fafana zany.
miteny koa serviteur de Dieu hoe tongava koa ny azatara koa amin'ny intercession. Miteny koa le serviteur de Dieu koa miteny indrindray hoe fotoanantsika 15h30. Indraindray zany tsika kristiana na za miteny aminareo zao moi je suis là dedans aussi. Par exemple tonga le hoe asena manao installation dia indraindray tsika raisintsika la légère le izy ohatrany hoe ataontsika le zavatra tokony ataontsika à l'extérieur. C'est comme que les choses qui à l'extérieur que le plus important que les choses dans la maison de Dieu. Nefa zay nefa tsy fantantsika fa ao anatin'ny crainte de l'éternel aussi. Ohatrany hoe négligentsika le izy par exemple koa zao misy intercession à 15h. Antsika zany anatin'ny tokantranontsika zany tokony miezaka misy zavatra tokony ampandeferantsika les prioritaires c'est les choses de Dieu. Misy zavatra tokony ampandeferantsika zany. Nefa tsika zany ndraindraiky na za zao je suis là dedans. Fa tena nampitsoka zay mahatonga napartageko fa nahy masina tena hoe partageo le izy. Dia misy ataontsika zay misy zavatra ataontsika any tsy amboarintsika tsara le programmantsika. Dia misy tsika tsy mahatratra ny intercession. Dia misy atsika amin'le fanombohan'le fotoana 15h30 misy koa tara. Za tsy mitifitra fa tena c'est la vérité tout ce que j'ai déjà dit. Dia ohatra hoe misy zao tara nefa tsy fantantsika fa efa tsy anatina crainte de l'éternel. Hitantsika zany hoe zavatra kely ohatran'izay zany ohatra négligentsika dia efa tsy anatin'ny crainte de l'éternel. Zay le hoe important koa zany la maison de l'éternel. Deuxièmement, la parole de Dieu. Misy indraindray koa zany te serviteur de Dieu miteny hoe misy teny omeny dia hoe misy antony hoe ataovinareo devoir de maison le izy. Indraindray serviteur de Dieu tsy miteny atao devoir de maison fa misy teny io. Dia indraindray nefa tsika any tokantranontsika misy tsika indraindray tsy mamerina. Ataoko aloha le izy tsy manao révision tsy mamerina. Dia indraindray koa tsika ohatrany indraindray kamokamo ohatrany hoe il a la vie du monde qui prioritaire amin'ny fotoana andanintsika le fotoanantsika. Dia zay tsika dia efa tsy anatin'ny crainte de l'éternel. Ohatrany hoe misy zavatra everintsika hoe tsisy dikan'le izy nefa tena important koa anatin'le commandement-n'Andriamanitra amin'le crainte de l'éternel. Troisièmement, momba serviteur de Dieu. Antsika indraindray koa indraindray serviteur de Dieu ohatra mitorotena. Dia indraindray zany misy torotena atao serviteur de Dieu. Misy indraindray misy impact amin'ny tsirairay ho tena ohatra hoe mpandrify amin'le situationao. Dia misy sasany tsy mazaka. Dia mihevitra ny sasany fa hoe bon sady tsy hitan'ny serviteur ale anatin'ny foko ato j'ai tellement fâché contre serviteur je suis pas contente du tout. Dia ataonao anatin'ny fo le izy nefa Andriamanitra nefa mahita an'iny. Dia efa hitany mihitsy anao tsisy crainte anazy satria matoa le serviteur io napetraka an'Andriamanitra dia hitondra antsika mamana antsika manome sakafo antsika ka tokony tena miencourager anareo mihitsy za fa aza atao tsinitsinina mihitsy ny serviteur de Dieu. Dia misy koa indraindray koa tsika zany mety mihevitra koa hoe les serviteurs de Dieu tellement les serviteurs marina aloha fa tsisy hitovy mihitsy tsika tsisy hitovy satria samy manana le placeny. Dia indraindray zany ohatrany mihevitra koa tsika indraindray hoe les serviteurs de Dieu c'est comme c'est la rose parce que serviteur izy feno ohatrany hoe mihinana ohatrany hoe feno tenin'Andriamanitra ohatrany hoe le jugement tsika zay ohatran'izay indraindray. Dia ohatrany hoe la rose foana. Dia indraindray zany tsika rehefa misy situation mahazo antsika dia ohatrany indraindray tsika franchement antsika rehetrarehetra mihitsy même moi là dedans aussi il n'y a pas d'exception. Indraindray tsika mihevitra oui pasteur faly miteny fotsiny fa tsy aminazy le situation.
tsy miatra aminazy le situation ka tsy fantany le izy iny koa zany dia efa tsy mety koa zay mentalité-ntsika zay dia efa considérénao koa tsika fa tsisy crainte tsy fatahoran'Andriamanitra zany satria serviteur de Dieu io a ohatrany hoe solo-tenantsika io mamana antsika io raha tsisy enio antsika tsy moi tena je dis sincèrement tsy nivoatra mihitsy tsika tena ilaina mihitsy zany tsy aminazy zany matoa anatin'ny baiboly misy foana ohatrany ataony ary Moïse reny misy olona foana napetraka an'Andriamanitra hitondra dia misy antony tena misy antony mihitsy dia tokony tsy négligentsika mihitsy ny serviteur de Dieu za tena miencouragé antsika mihitsy fa aza atao ambany zavatra mihitsy et gloire à Dieu zay zany mba partage ataoko zany fa tena okitsika rehetrarehetra iray fo iray saina iray fanahy fa tena important atsika zany tokony samy miara-miasa daholo tsy atao hoe indraindray koa tsy misy asany indraindray misy mieritrehitra hoe bon ohatrany hoe atrotraka antsika amin'ny serviteur de Dieu rehetrarehetra antsika koa zany tokony antsika rehetrarehetra koa zany tokony samy tonga an-tsaina koa hoe samy miaraka tena vraiment miaraka ensemble zany samy miara-miasa samy miaraka ensemble par exemple le serviteur de Dieu zany manome parole de Dieu manome sakafo antsika dia antsika koa zany isaky tokantrano tokony mba miezaka koa zany zany hoe tokony hanana but mihitsy zany tsika hoe ampandroso an'ity fanjakan'Andriamanitra ty zay zany mba entaniko anareo fa tena important zao zany fa tsy c'est pas le moment pour rigoler pour blablablabla fa tena andotsika reto andotsika fa tena hita hoe tsy antongotra ny andro tsy fantantsika le andro evian'i Jesosy tena andotsika tsy lalontsony tena hiezaka iray fo iray saina iray fanahy hoe ahoana ny mba hiaraka mba manampy ny serviteur de Dieu aussi hoe ahoana ny ataontsika ampandrotsika ny fanjakan'Andriamanitra anatin'ity assemblée ity hiara-hiasa tsika tsy vitany anatin'ny assemblée koa tsika antsika koa mba hipense ke ahoana koa no ataontsika mba hiaraka koa tsika mba hipense an'ireny amina misy amana ny vela re mangetaheta fa bloqué tena miencouragé tena andoro reto andeo hiaraka tsika tena hiezaka zany tsika tena samy changer une mentalité donc on y va ensemble gloire à Dieu Jesosy Kristy tompo trotranao tokoa zay tompo ny amin'izao fotoana zay tena maminay indrindra satria zay tompo raha tonga eto amin'izao toerana izao dia tonga ifanatrika aminao indray trotranao ny amin'ny famindraponao raha io na maro ary ny fotoana zay nisy fotoana zay nanaovanay zay mety nampalainao fanainao masina zay nitoetra ao anatinay dia mbola teo ny famindraponao zany koa ny Jesosy avy Nazareto no angatahako ny ranao sarobidy anasanay indray androany alohanay ny andray ny teninao tompo satria zay te hifanatitra tavy aminao va amin'ny alalan'ny teninao ka oka tsisy eloka ka mbola mety andoto ny fonay sy ny sainanay ka nakana anay tsy hahitanao androany satria zay androany ta hihitanao anatin'ny teninao ampio zay tompo tena hifantoka tanteraka eo aminao Jesosy avy Nazareto na dia eto ambony tany ary zahay ianao milaza fa zahay dia tsy avy amin'izao tontolo izao intsony mandalo tokoa zay eto amin'ity tany ity ampianary zay tompo anisan'ny andronay rehetra sisy ampianary zay atsapatena fa mandalo eto amin'ity tany ity tsy natao hitoeranay fa ny trano fonenanay dia efa any an-danitra fa pèlerin zay eto amin'ity tany ity ka anatin'izany hoe fahatsapana ny eo anay ny fahendrena ahaizanay miaina ao anatin'ny sitraponao satria na deny aty atany zay no manomana ny fiainany any an-danitra Jesosy avy Nazareto ninonino ny zavatra rehetra mbola mety makabany
eo amin'ny fiainanay makabana manakana anay tsy hanompo anao tena mangataka amin'ny famindramponao zany Jesosy io esory aminay sokafo ny masom-panay anay ireo zavatra rehetra mbola mahatonga anay jambo mahatonga anay orgueilleux mahatonga anay mitady excuse hoe tsy manam-potoana tsy moka aloha zany hoe mitadina manompo an'Andriamanitra zany kanefa tompo fantatray fa lehibe ny famindramponao matoa zay tonga eto amin'izao toerana zao mbola nomenao indray ny fananarana ny amin'ny fitiavanao mbola natsonao indray zahay nesoronao amin'izao tontolo izao izahay mba ahafahanay miverina indray sy tafatoetra eo amin'ny lalana zay ianao satria ianao ny lalana fiainana ary fahamarinana tario zay Jesosy avy any Nazareta tario ny tokantranonay mba tonga anay ho anisa amin'ny olona tonga any an-danitra izay sy niankonanay satria mahatonga ny fisian'ny sekoly ny tokantranoko dia ny maniry zahay araka ny teny zay napetranao tao am-bavan'ny mpanomponao Paoly hoe minoany Jesosy tompo dia ho vonjenanao sy niankonanao tianao izay sy niankonanay voavonjy Jesosy avy any Nazareta vonjeo izay sy niankonanay androany eny na dia ireo tsy eto amin'ity toerana ity aza tompo fa raha izay Jesosy ho solo tena ireo ankonanay tonga izay Jesosy avy any Nazareta amboary sy tefeo zahay mba tonga anay ho tonga kanalina mba tonga anay ho tonga varavarana ahitan'ireo ankonanay anao ahitana izy ireo koa ny lalana makany an-danitra rehefa mahita anay izy ireo Jesosy avy any Nazareta sotranao tompo ny amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta amen teneo ny akaikinao faly mahitanao amen sotrano tompotsika tonga somatsara indray ny amin'ny sekoly ny tokantrano manina moa misy ny sekoly ny tokantrano rehefa mamaky ny baiboly tsika dia hitantsika tsara fa Andriamanitra namorona ny tokantrano voalohany tsy monsieur le maire nanangana ny tokantrano fa c'est Dieu qui a créé le mariage zay moa tonga antsika kristiana raha ohatra anao ka kristiana tokony important aminao zany hoe ny tena mariage dia entiny eo anatrehan'Andriamanitra monsieur le maire représentant an'ny société fa Andriamanitra mana représentant de l'église manentana antsika izay mety manaraka ny amin'ny chaîne YouTube hoe noho tsy fahalalana ho eto anatrehan'Andriamanitra ny tokantranonao satria n'Andriamanitra raha izy no tena Andriamanitra ao monsieur le maire raha manoratra taratasy anao tsisy verset biblique eo anatin'ny zavatra vakiny iny fa manana ny représentant Andriamanitra manana ny gouvernement l'église est le gouvernement de Dieu mpanompon'Andriamanitra no représentant à l'église ka hoeto Andriamanitra manangana ny tokantrano anisan'ny zavatra fomba amotehan'ny satana zao tontolo zao dia tsara tsara fa mitokantrano satria une nation faite de famille c'est un ensemble de famille qui fait une nation dia inona nefa mifototry ny famille toko mariage mifototry ny famille dia inona ny zavatra hitantsika amotehan'ny satana amin'izao andro farany zao mariage de jeunesse zareo tsara amin'izao andro farany zao raha jerenareo reny programme politique reny tsy dia misy importance intsony zany hoe valeur familiale valeur resaka mariage sy momba an'eo mijery akaikany hoe fitaizaina tanora amin'izao andro farany zao zavatra hita dia merebelle ny jeunesse ina mahatonga anay lasa merebelle ny jeunesse satria tsy manakadra intsony ny ankizy ina le cadre tsy ananana tokantrano le izy dia amin'izao andro farany zao zany Andriamanitra tay amineo any zanak'Andriamanitra koa avy amin'ny lalana fitokantrantsika tsirairay avy reto raha izy kena ngeny hoe psaume netiny taty Hortense teto hoe le 112 hoe l'homme qui craint l'éternel fa eo verset 2 nge jereo tsara ny teniten'Andriamanitra psaume 112 verset 2 vous dites que sa semence sera puissante sur la terre la génération des hommes droits sera bénie ny fijoroanao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra zany mitondra impact eo amin'ny taranakao ty psaume ty dia manambara ny hoe l'homme qui craint l'éternel raha ohatra amin'ny ray aman-dreny vady anaty tokantrano anankiray ka micraindre l'éternel tsarovy tsara ny ray aman-dreny isany fa ny fijoronao io misy zavatra pasianao ny zanakao misy zavatra azo ny zanakao avy amin'ny alalan'ny fijoron'ny vady ao anatin'ny tokantrano ka militsika mahatsapatena hoe ny tokantranontsika sacré mariage tena sacré ary Paul moa mitena ny amin'ny Timothée 3:5 hoe
fomba fidirigena ny tokantrano sy ohatra midirige eglizy. Dikan'izany tsy kilalao ny resaka tokantrano. Io zany tsy hoe za te hanambady, za te teraka, fa programan'Andriamanitra ilay safidin'Andriamanitra. Io tsy hoe za zany ohatra matsapatsapa tena ohatra tsy mety ilay rehefa ohatra taditady ary tsisy idiran'izany. Andriamanitra mihitsy efa nana programa fa izy anangana tokantrano ary avy amelan'ny tokantrano ivoan'ny taranaka mameno aneraka izao tontolo izao. Ka mihitsika matsapa tena hoe tsy revirevintsika fotsiny le hoe misy ny tokantrano fa sacré amin'Andriamanitra ny tokantrano ka mihitsika mikiraindra an'Andriamanitra ao fiainantsika ao tokantrano ao tahaka ny hoe araka ny tazaraita teo ataonsa teo zany hoe resaka hoe fomba le fandraisantsika anjara anatin'ny maison de Dieu tsy kilalao zany satria misy an'Andriamanitra dia anao koa rehefa tonga ao zanak'Andriamanitra tokantranao tsy anao fa an'Andriamanitra. Inona ny zavatra ny fomba nidiran'ny Satana teto amin'izao tontolo izao namotika tokantrano voalohany izy. Potehany mariage ny Adamaseva, rehefa potika Adamaseva dia potika ny taranaka. Dia io ny zavatra mitranga amin'izao andro izao tonga foana ny pourcentage ny divorce. Dia eo akaikin'izay mitombo foana koa ny olona tsy te hanambady. Dia eo anatin'izay koa maro ny olona misoko cubine tsy te hiteraka satria nahoana ny tarana lasaka fardo. Nefa ny Andriamanitra miteny hoe nananganako tokantrano misy anto multiplication sy misy hoe mameno tany. Car il y a trop de gens mauvais qui remplissent la terre. Tokantrano zasy ianao tokony remplir la terre amina génération bénie. Araka ny psaume 112 io. Mila diovina sy n'izao tontolo izao. Mila le multiplication zany sady multiplication koa ho an'ny hoe aranofa fa multiplication spirituelle izy misy zavatra mila pasitsika. Za zao magaga mihitsy rehefa maka-pianatra tena rehefa mahita ny tavaratra reny fa tena miaika ny zareo fa minimum de 4-5 enfants. Veo anao mijery nouvelle l'image en France il y a que des musulmans. Tanareo jereo kely fomba fiasan'ny Satana fa ny kristianina ketrina na ny andro miady ao an-trano ao izy mivady tsy mahatsapa tena ny antom-pisiny. Inona kay ny antom-pisiny tokantranontsika roa? Inona ny antom-pisiny za jeune chrétien ty tsy mahatsapa n'iny pendant que Satan fait ce qu'il a à faire. Fa tsika mila mahatsapa tena foana hoe rehefa ao amin'Andriamanitra dia ny antom-pisiny dia ho an'Andriamanitra, ny antom-pisiny tokantrano ho an'Andriamanitra. Raha miteraka dia move voatezako anaty sitrapon'Andriamanitra zany move za manome exemple. Tsaro tsara fa tonga ray aman-dreny anao lesona tsara indrindra afaka omenao zanakao ianao exemple aloha. Io afaka miteny anao fais pas ci fais pas ça fa raha mbola mahita ny fiainanareo tokantrano nareo mivady tokantrano zany tsy te hanaraka an'Andriamanitra. Fa misy fotoana il y a des actes qui parlent mieux que les discours. Misy fotoana tsika kristiana maika je veux prêcher ma femme, je veux prêcher mon mari, je veux lui dire mon discours. Fa à un certain moment donné izy Andriamanitra hoe ny zavatra takika aminao fotsiny na voa le fruit. Ny fitoriana tsara indrindra dia fiainanao. Satria tout le monde n'est pas appelé à prêcher, mais tout le monde est appelé à pratiquer la parole de Dieu. Zay atao tsaina. On n'est pas appelé à prêcher, on n'est pas chrétien seulement quand on prêche. On n'est pas chrétien seulement quand on prêche sur Facebook. Ça c'est tsisy dikany reny. Fa ny tena maha-kristianina anao dia no pratiquer izy eo fiainanao isan'andro dia manomboka ao fiainana tokantranonao le izy. Amen. Ka mila tonga mazava ny tokantranontsika. Mila zany tsika ny base ny tokantranontsika mihitsy mifondé sur la volonté de Dieu. Ho antsika chrétien mbola célibataire tena mampahery foana. Asa complexé raha efa mety tao nefa mandroso dia tsy tena zany tenanao allo miandro tsara tsy zay mitetateta seo dia zay moa le teneniko anareo hoe Adama niezaka mitady dia biby foana ny hitany tao fa raha tsy hoe Andriamanitra le intervenir seo dia mananambady biby tao izy mifara. Ka zaho tenao ianao mitaditady hoe chercher les mythiques, chercher les am'izao dia biby eo ny hitanao ka hijaly eo ianao. Ka mariage tsy produit périssable, tsy interchangeable, tsy produit périmé. Fa ny mariage ny créen'Andriamanitra ahafitra mandra-pahafaty. Ka izy hoe misy koa ny olona ohatr'izao forceny mihitsy Andriamanitra hoe ekeo angaha io vady. Rehefa tsy nentinety izy dia avy hoe forceo Andriamanitra mba ekeo divorce. Fa misy fotoana tsika olombelona mila mahatsapa tena. Tsika rehefa tonga tera-baovao amin'i Kristy dia nouveau départ.
mety hoe ianao atao anatin'ny fanambadiana nefa nandalo zavatra be da be ianao vao hoe tonga atao nafantatra amin'izany adiny io ny lasa dia amboary izay azo amboarina. Jereo ny génération, jereo ny taranaka mba tsy hiverina izay hoe misy famille tena misy malédiction ohatrany hoe famille recomposé foana, ohatrany hoe tsy manambady impiry miteraka gauche droite, ireny malédiction mila tapahana rehefa tonga amin'i Jesosy. Izany importance koa mila fondé eo amin'Andriamanitra ny tokantranonao. Be da be ka ilay ancêtre-ntsika tsara. Ndraindray ohatrany hoe tsy eritreretinao hoe ohatrany tsy faniko fa manina tokoa moa misy zavatra à répétition, zavatra ratsy à répétition dans une même famille, ireny atao hoe malédiction. Ka rehefa tonga amin'i Jesosy dia manangana famille vaovao restauren'Andriamanitra mihitsy ny lignée ao amin'i Jesosy. Izay koa tena tonga Jesosy lasa Andriamanitra tonga nofo hoe tonga nananga zay moa any amin'ny tenin'Andriamanitra ny teny hoe il est le premier-né izy de toute une lignée. Dikan'izany rehefa tera-baovao Kristy ianao tsy ny tenanao ihany no avoazina, tsy ny fiainao fa ny fiainan'ny taranaka sy manaraka anao rehetra tian'Andriamanitra avoazina. Ohatrany hoe greffena zavatra vaovao mihitsy mba ahatonga ny hoe ahafahan'Andriamanitra manangana génération vaovao. Dia ilay izy génération manana crainte de l'éternel. Ka mila tsika mahatsapa hoe matoa manana tokantrano c'est pas pour mon plaisir, c'est pour le plaisir de Dieu avant tout. Satria nefa atao anatin'ny programman'Andriamanitra mihitsy ilay hoe Iadama namady any Eva ame taranaka izy ireo nitanjon'Andriamanitra tao anatin'izy Iadama sy Eva sy ny tarano miconquérir zao tontolo zao. Ka rehefa tsy craindre l'éternel intsony Iadama sy Eva sisika Satana. Dia inona ny hitantsika? N'importe quoi mihitsy ny image mariage Pâques mariage pour tous zany aloha dia tena eka tsy haiko raha misy kristiana reny mère reny fa tena c'est n'importe quoi. Tena mampalahelo zareo amin'ny toerana misy an' zareo. Sasany efa mipetraka folo taona misy ao fianakaviana izay me fotsiny izay hoe izay mivady 10 ans vao niaraka izay tonga dia manambady fa tsisy an'izany hoe sipasipa tonga tsisy an'izany. Moa Andriamanitra izao dia izao zareo sipa 11 ans izay 10 ans nanambady izy sipa 11 ans. Tiako tena zany miara-mipetraka depuis 11 ans ka tsy manambady tsinotsinona. Dia nefa izy mba manantena hono hoe alain'le bandy vady ihany. Tanao mampalahelo be le lasa hoe natiako tena resaka fidélité sy confiance zany raha ohatra ka tsy amin'Andriamanitra ohatrany hoe tsisy dikany tsonga zany tena mariny. Satria ianao tsy misengagé raha ohatra zany tromper anao ny anankiray dia inona moa zany mampitenir satria c'est la liberté. Dia mampalahelo le izy. Fa za sy anao mila mihitsy tsika mijoro amin'izao andro faran'izao hoe hoe lumière. Zao tontolo izao tsy mahita tsy tantsony ina ny vérité. Satria na zavatra fahanany Satana anatin'ny société mensonge daholo. Dia izy tena tsy mahalala ny vérité, tsy mahalala ny parole de vérité, tsy ahafahany manavaka hoe mety zany sa tsy mety, fa izay fahanana azy amin'ny télé, amin'ny gazety, amin'ny lalàna, amin'ny clip, amin'ny film, iny ny heverina fa vérité. Dia iny ny iainana. Dia izy manjaka anatin'ny izy Satana. Fa za mahita fa za sy ianao io araka ny tenenin'ny psaume 112 io hoe puissante sur la terre. Mila mahatsapa tena zany tsika zanak'Andriamanitra hoe nous sommes une génération puissante sur terre. Et nous sommes des hommes droits et Dieu veut nous bénir. Miaingana amin'ilay crainte de Dieu le izy craindre n'Andriamanitra tsika taranakitsika lasa génération puissante. Mila tonga ohatr'izay tsika. Zay mahatonga hoe tokantrano tena sacré, c'est ministère voalohany tena tokantrano. Ianao zaza marary saina za tsy manao tsy mana ministère, tsy mana église hoentina. Ny ao an-tranonao tsy hainao mitondra azy kina tetatetanao hoe za mila ministère. Fa matoa comparé ny Paul zao tsy nanambady, fa Paul niaiko hoe tovy ny fomba fitondrako ny église mihitsy tokony hitondranareo ny tokantranonareo. Comme l'église est vraiment important pour moi, important anao tokantranonao. Misy travail zany mila atao anatin'ny tokantrano. Zay mahatonga misy ny sekoly ny tokantrano. Tsy zavatra hoe fanirian'olombelona ty hoe tiako na tsy tiako. Fa io tena hoe Andriamanitra, izay tian'Andriamanitra no tokony tanteraka ao anatin'ny tokantrano. Amen. Raha isika ny ten'Andriamanitra, verset izay haintsika tsara mihitsy Jean 3, Jean chapitre 3 verset 16.
Hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son seul Fils engendré, afin que quiconque croit en lui ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Dia miaraka amin'io restika Jean 12. Jean 12, verset 24. Amin'ny anaran'i Jesosy. En vérité, je vous dis, si le grain de blé tombe dans la terre et ne meurt pas, il demeure seul. Mais s'il meurt, il porte beaucoup de fruits. Io teny io no anisan'ny nampitondrain'Andriamanitra tamin'ny mpanompony tamina nanokatra ny cellule de maison hoe naven'Andriamanitra foana hoe mila matitsika. Ny tena marina araka le Jean 3:16 teo mipirofo ny fitiavana dia fahafatesany tenanao. Andriamanitra naneo amin'ny fitiavany tamin'ny fahafatesan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Mahatonga ny tsy mety misy vokatra anatin'ny tokantrano anankiray na ao anivana hoe tsy tafavoaka na relation anankiray na anaty fiarahamonina anatina eglizy dia satria tsy manaiky maty ny kristianina anankiray. Tsy mety manaiky maty. Ny fitiavana dia voaporosy amin'ny sakrifisy. Inona ilay sakrifisy ambony indrindra? Miainao. Inona hoe hoy izy Jesosy hoe il n'y a pas de plus grand amour que de donner sa vie pour son ami. Il allait donner sa vie pour son ami. Tu meurs en toi-même afin de permettre que ton ami vive. Dia ohatr'izay ao anatin'ny tokantrano mahatonga mpivady tsy mety mahavita se mettre en accord satria la femme ne meurt pas en elle-même, le mari ne meurt pas en elle-même. Difficile pour les enfants par la suite de trouver leur repère. Mahatonga l'église anankiray mikorotana. Misy ny bro-piangonana dia hoe anao coup d'état dia efa hoahoa eo za tsy d'accord za zao zao mihitsy ny tokony eny satria tsy maty ao amin'ny tenana tsirairay avy. Ianao zany nahafantarana hoe tena maty ao amin'ny tenanao ianao rehefa tsy tonga obstacle ho anao intsony ny hafa. Izay no atao hoe maty ao anatin'ny tenanao. Raha ohatra zany ianao mbola mahatsapa fa obstacle aminao vadinao na zanakao na manodidina anao mbola tsy maty ianao zay ao anatin'ny tenanao. Raha hoe mbola il me gêne na hoe je ne supporte pas na hoe tsy haiko mbola misy an'izay na hoe am-piangonana misy rahavavy na dady zakako tsy maty ianao zao anatin'ny tenanao. Zay nahafantarana fa mbola tsy maty ianao satria mbola tsy miaina ao anatin'ilay hoe amour agape, mbola tsy navelanao velona ao anatinao zay Jesosy. Zay mahatonga anao mbola mahatsapa fa fahadoanao mihafa. Fa rehefa tonga ianao tena hoe maty ao amin'ny Kristy mahatsapa tena amin'izay anao hoe tsy velona ho an-tenao fa velona ho an'ny hafa. Zay mahatonga anao hoe mahavita amin'izay tsy problème intsony n'iza n'iza. N'inona karakterany hafa ohatra tsy mampaninana anazy zany satria zany fa maty ao amin'ny tenako. Ny foko ohatra tsy mety marary tsy manala hery izany intsony satria zany fa maty ao amin'ny tenako. Ino ilay maty ao amin'ny hazo fijaliana fa satria na ino za concentré amin'ny ce que Dieu attend de moi et qu'est-ce que je dois faire pour les autres. Zay fotsiny sisa lasa souci. Qu'est-ce que je peux apporter pour autrui? C'est toi est mort en moi. Pourquoi elle a fait ça? Je ne supporte plus. Mon cœur, tu m'as fait mal. Tu peux pas empêcher les gens de faire n'importe quoi, mais tu peux. Oui, la parole de Dieu, tu peux garder ton cœur. Tu as permis que ça a donné de l'effet vers toi. C'est que tu as demandé si vous n'avez pas tomany momba mipeliny tsaroa fa rehefa miaraka amin'Andriamanitra ny tany voalohany ihany mbola tsy nahafantakarana hoe Samuel nge niafina tao ambadika peniny fa rehefa jerentsika lalana nalalovan'ny ihany par rapport tonga tany amin'ny Samuel le chemin n'était pas tout tracé nisy amin'ny penina aloha Davidresy tonga tany amin'ny tempolin'Andriamanitra dia ozy izy efa ty hoe vehivavy mamilava ianao mama raha hoe hita za moa hoe tomany dia ozy paster ianao ramamy tiako hoe mazamy fa mpanompon'Andriamanitra tsy hitany mihitsy ngany détresse raha olona mpaminay zany tokony mba micomprendre ny situation hoe tena tanareo satria na tefen'Andriamanitra ianao mila maty ianao no vao mazany Samuel misy zavatra zany tsy mety azonao mihitsy satria ianao tsy mety maty dia Andriamanitra tsy mihetsika mihitsy tamin'ny voalohany ay mbola nisany Elkana vadiny koa aloha meo zanaka azy mitomany hoe za manao bouderie manao bouddhisme penina mampijalana za tsy menao zany dia hoe ozy izy Elkana za nga afaka manao inona za nga afaka
manome zanaka anao gazana anatin'ny capacité c'est Dieu qui le veut pas dia afarana izy niazakazaka ihany hoe tena any amin'Andriamanitra ny sekoly dia tamin'ny voalohany izy mbola kinetaka aloha mbola nahazo ny vavany elo hoe fa tiako hoe mamy hoe tanareo raha ohatra zany tsisy tsy nanaiko maty a dia teo izy miverin-dalana dia foutu sady tsy naza Samuel tsy mety nonariny elikany sy no mbola nitsakitsahany tenina ihany fa tonga saina izy tonga dia teny ray fotsiny a mempanoton'Andriamanitra dama sy fivalian'Andriamanitra tonga izy dia faly mbola tsy nisy zaza teny tao kaikinao mbola tsy nisy an'i Samuel fa teny anankiray hoe miazony ninony a dia mifaliany a dia afahan'Andriamanitra miditra an-tsehatra ka ianao rehefa mahazo ten'Andriamanitra dia solution ny fiainanao sy amin'ny situation anao mahazo teny anankiray ianao a saoran'Andriamanitra dia mifaly dia adino amin'izay ny bouddhisme avance et laisse Dieu changer les circonstances zay nataony any misy attitude foana zany attitude foana mampiavaka atsika mila tsika miova attitude sy mentalité face ny épreuve zay hiatrehantsika rehefa tonga saina ihany hoe ay tokoa moa tsy penina kay problème satria natao anatiny tena marina jalousany penina ihany izy zay zao dia zavatra mila maty tao anatiny ihany izy nieritreritra be victime satria nampijaliny penina fa Andriamanitra koa nahita hoe matoa penina mbola tsy mety maty eo fiaina satria nisy jalousika tao anatiny satria ny penina niteraka en fait zany a mitovy ihany izy penina indray jalouse satria izy ny tia mialikana kokoa dia ihana indray jalouse amin'ny penina satria ny penina nanjanaka fa izy tsy nanana fa zao miavaka ihany rehefa nanana attitude tsy nanana amin'ny penina lasa izy niazakazaka tamin'Andriamanitra rehefa niona tamin'Andriamanitra izy avy amin'ny lalana teny tokana teny mbavam-panoton'Andriamanitra eo ny araka ny teneny taty Hortense aza mavaina ny teny a zay ny mbavam-panoton'Andriamanitra eny a tsy mpanoton'Andriamanitra tena nanana vy tena hoe akasitran'Andriamanitra fa hita moa teneniko atsika foana hoe ne regardez pas l'homme qui parle pour Dieu regardez Dieu qui parle à travers un homme et qui utilise un homme aza concentré anao amin'ilay olona fa concentré anao amin'ilay Andriamanitra miasa ao anatin'ilay olona dia ahita vokatra ianao tety ihana tsy miteny fa ianao ty ve aloha eny ny fiainatokantranao hoe mety ahoana ny taranakao za loatra tsy andrean'izany teninao zany raha tsy hitako profo tsara hoe milamina ve fiainatokantranonao fa teny ino mpanoton'Andriamanitra izy nisy teny nampitereniten'Andriamanitra azy raisiko ty miova amin'izay ny fiainako lasa izy niazakazaka na mivadiny ary gaga otry andrito lasa tsy bouddhisme tsony tonga dia mitsikitsiky falifaly tsy mifady hanina tsony tsy mitokatokana tany any efitra tony tsy le bongo masy be tsony fa falifaly ery alikana nahita azy avy eo ny tena tsy hita tantara tsony fa avana nge rehefa mijoro efa anatin'ny ten'Andriamanitra hoe la joie du Seigneur est ma force ianao raha ohatra ka ataony fahavalo hoe ampijaliany dia hoe manaiky hijaly satria nampijaliany ataony ianao fa ohatra ianao mahay mijoro za mifalo anatin'ny fampijaliany fahavalana resy satana zay le attitude mila ovainao tena rehefa hitany mipenina raha ihany overina avany otry to tsisy efet tamin'ity tsony le zavatra natao renaka izy mifarana ka zay mahatonga satana be hery amin'ny fiainanao satria tu te laisses faire fa à un certain moment donné anao mila mieritreritra za zanak'Andriamanitra qu'importe qu'on puisse me faire ou pas inona raha rahiko an'izany manan'Andriamanitra atao anaty manana fitiavana mamerina manana consolateur hoe qu'importe que les gens puissent me faire ça changera pas ma destinée dia avance dia laisse les gens parler ozy izy irija zay hoe tabataba ozy izy ry zareo inona raha rahiko an'izay ampiakarina ho finoana ka ianao raha mbola maniverinao fa niafa foana ny obstacle amin'ny fiainanao dia adinao ianao manana objectif ianao a men'Andriamanitra destinao dia concentre-toi sur ça dia fais ce que Dieu attend de toi un point c'est tout accepte de mourir en toi-même efa tenena foana moa tsika hoe tsika tsy victime tsony tsika tsy tokony bekinetaka tsony fa ihana rehefa nivadisika efa anaty nation misy izy ohatrareo toatra ny lany andro any tia tomatomana ny tsisy dikany ity izy tao tsika anatin'ilay tomaty dia mety miandro mba hisy tambitamby mba hitan'ny andro izy mba tambatambazy vao mainka ianao ataon'Andriamanitra rery eo mihitsiny directra amin'izay anao hoe personne ne me comprend tena je souffre tena je fais pitié tsisy raha in'Andriamanitra an'izany fa ny zavatra hitan'Andriamanitra manafona hoe tu me fais confiance laisse-toi faire et laisse-moi faire fa mahatonga tsika le toetra
c'est stade, c'est voilà. Tu te laisses pas faire par Dieu. Tu ne veux pas mourir en toi-même. Miassistenao anatin'le hoe voadona e. Ah, je veux pas lâcher ça. Voadona, malahelo ah. Ke mahita le zany fa tsy mirongona eo ianao dia manirina mbola miinsiste eo ihany ianao. Ihana tonga saina. Rehefa tonga saina ihany za hifaly izy. Nahita amin'ny pena izy mitsikiny. Hoe kira vavy. Dia ahoana kia? Tsikitsikiny tao, tsy nateny intsony pena. Fotra avy any amin'izay samy miaina. Hitanareo ny fiainana amin'Andriamanitra, resaka attitude ilay izy. Rehefa mipoitra Samuel ny honoren'Andriamanitra. Nataony hitany ihany hoe avec Dieu solution amin'ny fiainako rehetra, qu'importe qui peut se passer, qu'importe les épreuves, Dieu est ma solution et la solution. Dia zavatra nataony manomboka androany eo amin'ny fiainako je veux passer Dieu avant toute chose. Mbola kely Samuel dia efa natony ho an'Andriamanitra. Vao afaka nomboka e, vao mety mahay mandeha kely dia efa nomeny any Ely. Inona ny valim-pian'Andriamanitra azy avy eo? Tsy momba tsy misy fanananjanaka be da be. Ka ny famombana eo amin'ny fiainantsika spirituel matetika dia tsika tsy mety maty. Mily tsika maty, tena eo akaikinao mily ianao maty. Amen. Raisitsika Matthieu chapitre 26 verset 42. Matthieu chapitre 26 verset 42. Amen à Jésus. Il s'en alla encore pour la seconde fois et pria, disant, « Ô mon Père, si cette coupe pouvait passer loin de moi sans que je la boive, que ta volonté soit faite. Amen. » Tia Jesosy alohany miditra tao anatin'ny passion. Tsarovy tsara fa Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana. Naseho an'i Jesosy mihitsy ilay hoe tsy maintsy maty izy eo amin'ny tenany mba hanampiroforofoany ny hery fitiavana. Raha tianao zany miaina an'izany hoe hery fitiavana zany, mila ianao maty eo amin'ny tenanao. Tsarovy tsara fa Jesosy maty rery nanaiky ho faty natonga nasenao lasa voavonjy. Reo ilay vokatra. Jesosy ny graine voalohany rery nanaiky maty izy. Zasy ianao zao mivokatra no fahafatesan'i Jesosy. Ka za sous-estimena mihitsy izay hoe eritreritra izay raha ao anaty fiainatokantrano dia indray mieritreritra hoe ohatran'ny zarery ihany koa maty fa ity tsy mety maty. Mbola tsy mety tsy maty ianao zany mahatonga ny manazary saina zany. Ohatra hoe zarery ihany koa miezaka fa ohatran'ny vobe mbola tsy maty ianao zay. Zay mahatonga ny vadinao tsy mety miova satria ianao tsy mety maty. Za zao tsy miova raha tsy nanaiky maty Jesosy. Tsy voavonjy raha tsy nanaiky maty Jesosy. Fa ahoana niseho ny hery fitiavana rehefa nanaiky maty Jesosy. Zay le Jean 3:16. Tianao anakery ny hery fitiavana eo fiainantokantranonao sy eo amin'ny tianao hitan'ny olona ny hery fitiavan'Andriamanitra manekery maty. Zany tenanao fa tsy voatery hiprêcher amin'ny vadinao fa miova izy. Misy toa tsika na miandro be ao le ahetiny fo. Ianao hoe mila miova mihitsy. Sao hoe kina tao, sao dia mafana fo dia vao mainka le vadinao mafo be dia fampikrizina farany. Fampinio dia fampahanio dia lasa kickboxing le zany sur le ring. Dizy ny excité be ohatrany anaty public any Satan. Saint-Esprit malahelo fotsiny mbola tsy Satan-reto mais les principes, toi meurs. Quand toi tu commences à mourir, l'autre aussi va commencer à vouloir mourir. Miova ny zavatra rehetra avy eo. Ka zao naseho an'i Jesosy, inona le maty? Le maty zany le izy Jesosy tena nangidy le izy. Misy zavatra le tsy tianao iny mihitsy indray tsy maintsy andalovanao. Zay le mandefitra, miaritra. Zay le maty ao anatin'ny tenanao. Raha te hamaly ianao mangina. Raha te hitrotro ianao aleonao mangina. Zay le manaiky maty. Tsy voatery ny famaly, tsy voatery ny tena fa manaiky maty. Ny tena maty rehefa manaiky ianao maty iny tena hoe tena maty e. Iny ianao feta mamela fanahy masina iasa. Fa ianao tsy maintsy mamaly iny mangalatra ny toerana fanahy masina hoe anao zany anao azy, anao zany anova azy, anao zany formaté azy. Zay moa tonga dia tsisy fivana mihitsy. Dia fanahy masina mipetraka croiser les bras izy. Fa rehefa iny ianao tena maty e. Ok. Andriamanitra, je te laisse. Je m'abandonne à toi. Inona ny teneniten'Andriamanitra raha vehivavy ianao manaiky anaiky ary oka tsy hamaly intsony. Raha lehilahy ianao azay Kristy ianao ny vadinao fa tsy avy izy. Na
mety mandreraka izy tia foana ny fitiavanao zany mety mampite hanova azy ny vehivavy ny fihetsika ao mety mampanova ny lehilahy izay ny tena ny tenin'Andriamanitra dia ny toerana izay takian'Andriamanitra izay zay ilay hoe maty fa tongotsika mbola misy an'izay hoe je veux me débattre zay tsy maty ianao zay tonga mbola hoe evenao fa le toetratoetra ratsika ny vavy io mbola evenao fa vesatra tsy mahita fa tsy défaut ianao problemanao koa ny défaut ny vadinao foana rappelenao anazy le tsy mety foana fa manina izy mba encouragé dia lefa manisy ny ovina ino hoe ino tenena aminy inao kosa tenao fa zao ay faly mihitsy afierina inao kosa efa zao za tenao fa mamelona motivation anaty zay tonga na sy te hiandena ny fahatsarana fa ilazaka mety le zay mety miany majeraka mitsy ty mamilavo ty tsy iova mihitsy izy vao mainka izy anamafofony dia vao mainka izy se rebelle dia eo izy amen mbola tenena akaikinao maneke maty tahaka ny Jesosy maty ho anao hoe ianao hoe tsy mieritreritra fa Jesosy nge mianatra no tonga na ohatrany io araka amin'izao izy mbola mianatra mandraka tonga antsika any an-danitra ka tsika izy Jesosy tokony mana ohatra anazy izy ny exemple tsika tsy ho an'ny humanité koa ny eretantsika tsika ndray te sauver ny âme l'humanité fa tsika tsy mavita maty akory ho an'le petit âme kely tokantranontsika io le mpiara-matory aminao tsy vitanao misupporter azy nefa ianao avery amin'ny évangélisation de Dieu tena je vais mourir pour cet étranger nefa pour ta femme ton mari t'arrive pas à mourir vous dites Andriamanitra c'est de l'hypocrisie zay mahatonga Paoly miteny voavonjy ianao Géolé tanjon'Andriamanitra volavonjena koa ny ankonanao ka mifahafatesanao dia maty ho any ankonanao tsy haiko frère et sœur anao mba tsy manambady anao tsy haiko iza ny ankonanao hitanao mila zay fahafatesanao zay mba tonga azy voavonjy ianao le canal tsarof tsara ao fa tsika zanak'Andriamanitra no la clé tsika ny solution raha vadinao mbola tsy ao mitompo azana ny andro mitaraina mombany satria izy tsy solution fa ianao le solution ianao le ilainy mba tonga anazy iova fa ianao aza mitako hoe iova izy fa ianao solution very izy raha tsy mijoro ianao anaty sitrapon'Andriamanitra very izy raha tsy manaiky maty ianao ka Samuel efa voninao fiovan'ny vadinao efa voninao famonjen'ny ankonanao efa voninao fa mila mandalo ohatrany any pasien'ny épreuve penina aloha pasien'ny elikana aloha vavavava ihany zay voarainy any zay pasien'ny vavany ely aloha fa misy tonga tany amin'ny vavan'Andriamanitra ihany niraisiny amin'izay hitanao eto tany nge be da be vavy be da be feo ka iza le feo raisinao mahatonga anao misy doto zao satria na feo zao to zao le ianao ny taratasy ny dokotera dia vakinao le bilan iny dia marary iny ianao dia iny raisinao dia iny ianao dia panika menanao nefa le zay 50 ans Andriamanitra miteny hoe sitrananao noho ny sacrifice nataoko dia iza ny raisinao le bilan an'Andriamanitra sa bilan ny dokotera iza ny raisinao tanareo choix le izy misy choix foana ka raiso ny tenin'Andriamanitra raiso izay mivoaka le bavan'Andriamanitra ino ny inoya dia ino hoentinao amin'ny fiainana dia ahitan'Andriamanitra iasa ianao Éphésiens chapitre 5 versets 22 à 30 Éphésiens chapitre 5 versets 22 à 30 Femmes, soumettez-vous à vos propres maris comme au Seigneur parce que le mari est la tête de la femme, c'est-à-dire comme Christ est la tête de l'Église et il est le sauveur du corps. C'est pourquoi, comme l'Église est soumise à Christ, ainsi que les femmes le soient aussi à leur propre mari en toutes choses. Marie, aimez vos femmes, c'est-à-dire comme Christ aussi a aimé l'Église et s'est donné lui-même pour elle, afin qu'il la sanctifie et la nettoie en la lavant d'eau par la parole, afin qu'il puisse la présenter à lui-même une église glorieuse, sans tache ni ride, ni rien de semblable, mais qu'elle soit sainte et sans défaut. C'est ainsi que les maris doivent aimer leurs femmes comme leur propre corps. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même, car personne n'a jamais haï sa propre chair, mais il la nourrit, il la chérit, comme le Seigneur le fait pour l'Église. Car nous sommes membres de son corps, de sa chair et de ses os. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et sera uni à sa femme, et les deux seront une seule chair. C'est un grand mystère,
mais ce dont je parle concerne Christ et l'Église. Hitanareo? Nataon'ny Paoly mitovy foana amin'ny resaka église, ny resaka tokantrano. Na Paoly tsy nanambady izy Paoly tena important kely resaka tokantrano. Dia jereo tsara, rehefa vakintsika io verset tena marina dia fahafatesana ilay izy. Ny lehilahy moa tonga dia nitenen'i Jesosy mihitsy hoe mila moa ny lehilahy maty ho an'ny vadiny tahaka ny Kristy maty ho an'ny fiangonana. Dia ny vehivavy indray ilay hoe mila ny se soumettre amin'ny vadiny tahaka ny soumission antsika église amin'ny Jesosy maître. Inona moa tenen'i Paul hoe ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Dika ny soumission koa efa fahafatesana. Ianao rehefa mirespecte amin'ny vadinao na hoe manaiky azy, manaiky maty ianao, manaiky ianao hoentina. Lisy tsy fanambaniana fa izay no lalàn'Andriamanitra, manaiky ianao hoentina. Dia ny lehilahy indray tena midonner sa vie io. Tsisy mihitsy anatin'io verset io hoe ry vehivavy, mitaraina ianao raha ohatra raha lehilahy ka ohatrohatry izao. Ry lehilahy, tena azoko an-tsaina mihitsy ilay fimenonona vehivavy tahaka ny église menimeno. Tsisy an'izany ao anaty verset ao. Fa inona ilay izy? Miresaka amin'ny femme izy dia ozy izy avy any aminao ilay solution. Miresaka amin'ny mari izy avy any aminao ilay solution. Fa tsy miresaka amin'ny femme izy dia miteny hoe tena azoko mihitsy akia ilay vadinao tsisy ilavana azy. Dia makary amin'ny mari izy tena azoko mihitsy fa enjana ilay vadinao e. Io tsisy resaka compréhension zany, je te comprends. Ne dis pas à Dieu, essaie de me comprendre. Et toi, comprends Dieu, comment Dieu agit, comment la manière de Dieu puisse œuvrer dans ta vie afin qu'il puisse changer et transformer ta vie. C'est mentalité tokony anananao. Asa tonga anao n'Andriamanitra énuméré zao zany ilay olana, izy tena mandreraka be. Hitanao, za zany efa mba miezaka ihany Andriamanitra fa izy tsy miovy. Izy Andriamanitra tsy haiko. Dana bakeo no beboly. Raha vehivavy ianao a, mova ianao no manaiky. Io a, ny problème hitako zao aloha tsy ilay vadinao fa ianao beloha be. Ianao zany a, ianao no tahitondra kilaoty. Io izy Andriamanitra tsy mety tsisy haiko daholo izay tianao tenenina ty aloha fa ndana aloha saintsainy ny teniko. Rehefa tafiditra ao anatinao teniko a, avitsika mianaka miresaka. Afaka miditra an-tsehatra avy eo. Lehilahy ndraiky, izy zany a Jesosy a, tsy mihaino mihitsy. Nefa zany sifony. Za zany efa miteny hoe zao satria zany sifony, dia nefa izy tsy manaiky ny sifony. Hitanao zany izy zany diso. Ka ny autorité tsy natao ampiasaina koa raha raom-pahefana. Fa Jesosy jereo fitondrany antsika, zasanao fa impitsika beloha, nefa izy ny chefin'église, zay tsika zany. Impitsika ny beloha ta, fotrany ahoana ny récupérer antsika, ny fitiavana. Ino maty teo mihazo fijaliana izy. Rehefa tsapantsika ny église amin'izay ilay fitiavan'i Jesosy a, tongotsika dia mana-crainte ho anazy, mana-respect ho anazy. Ataovy mitopaka io fitiavanao amin'ny vadinao io fa zany tenanao fa tsy mila teneninao tsotso, tonga izy dia micraindre anao azy. Tonga izy dia mirespecte soumise anao azy. Lasa izy misy isaky ny anao zavatra izy dia chérie zaho mba anontany hevitra eo mety ve ty? Fa tsy hoe za chérie za manao autorité, tia ny lista madama, tia ny azo ataonao, tia tsy azo ataonao. Tonga dia midy ny fony vadinao. Tsy henonao mihitsy izy, tsy raharainy eo. Expérience vécue ty, fa tafavoaka zay satria nanaiky fatsy. Ka eto tsy hoe tantara valamaty fa zavatra iainana sy misy. Amen. Restsika Matthieu chapitre 22. Matthieu chapitre 22 versets 37 à 40. Jésus lui dit: tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est là le dernier. C'est là le premier et grand commandement. Et le second est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépend toute la loi et les prophètes. Amen. Dikan'ilay maty ao anatin'ny tena zany a, velona ho an'i Jesosy a, dia velona ho an'ny hafa. Izay natao hoe miaina ao anatin'ny fitiavana. Izay natao hoe maty ao anatin'ny tenanao. Maty ao anatin'ny amour propre anao. Rehefa matsapa-tena ianao hoe zaka, je suis là pour Dieu, pour les autres. Izay natsapana fa maty ao amin'ny tenanao ianao. Rehefa matsapa-tena ianao hoe za tsy mitaky fa za hanome, izay natao hoe maty ao anatin'ny tenanao zay ianao. Zay rehefa tsara, fa ny ankamaroan'ny olona malheureux dia olona miandrona, nomena fitiavana foana. Hitanareo ilay olona miandry foana, mitaky foana. Mais tu ne comprends pas, mais tu m'as pas fait ceci, mais tu as fait ça. Fa ianao raha miaina anaty sitrapon'Andriamanitra io, j'accepte de mourir en moi-même. Za miteny anao fa
tsy anatinao tsony zany hoe mora voadona zany satria na le chairanao efa crucifie inona tsony tsy atao satana voadonao ka le chairanao rehefa tsy maty zany ange tsisy mandre ninina tsony ka iny chairanao hoe mila maty taovy ohatrany tsisy ninina tsony fa zany zao vela ho an'ny hafa za zany tsy problème tsony iny ataony hafa any anany iny fa za zao problème ina ny afaka ataoko ho an'ny hafa zay natao hoe vela ho amin'ny teny ina zao ny afaka ho ataoko amin'ity vadiko ty anampiako azy ina zavatra afako fitiavana mbola ataoko mihoatrany anatafavoaka azy ina zavatra tokony mbola asiako azy mba tonga anazy ahita ny lalana fa tsy hoe leo ianareo divorce tsy tafitsony ty jesosy jesosy ianao tsy te hanatafana izy fa za aza-pidilina amin'izany mihitsy aho ka fitiavana dia zay manaiky maty ao anatin'ny tenantsika mahatonga ny eglizy de krista tsy tafavoaka tsy manaiky maty tanana taivela ho an'ny tanany ho an'ny tena ny tanany reny fa tsy mivivre pour le corps du Christ misy olona be da be j'ai un ministère j'ai une prophétie non ça me concerne moi seul zany atao hoe tsy maty amin'ny tenany za amin'ny anarako za je vais être vu je vais être glorifié je vais être célébré tsy dilana mihitsy zany fa za rery. Si tu es dans un ministère, tu es dans une famille et la famille s'entraide. La famille est tout en commun. Quand mission de l'église, électron libris, ça n'a pas été. Maintenant, si nous demandons un cadre familial, maintenant, nous avons un exemple. C'est si vous avez un rêve, vous avez forcé que vous avez un rêve. Famille entre piscine et fête, oui. Inona le rêve apetrак'Andriamanitra ao anaty dia hidirige azy zay mba tonga amin'izay tanjon'Andriamanitra izay dia ohatray koa anao rehefa anatina eglizy na ministère aza mieritreritra mihitsy hoe za zao ato manana onction de zao za zao dia hidikidirinao mihitsy zany pasteur c'est à moi ne touche pas ça je viens ici oui enoko ny toritenao fa le reste tsy hidiranao mihitsy tsy hidiranao zany natao hoe tsy pas dans une famille ohatry hoe ty tanana ty zany dia za zany tanana fa za bekobekonao ry cerveau raha ohatra milananao ry tongotra dia atao sikritira vava hoe tapitra sa avela ho za fa tanana mahavita za zay tiako atao ohatr'izay le izy zany fitiavan-tena zany tsy fahafatesana za mahatonga vision de Christ tsy mety tafavoaka ohatra ny goutte d'eau le fivoahan'le fruit eran-tany satria natia tena mijery l'intérêt personnel foana si j'ai une prophétie donc c'est moi quoi c'est moi. Si tu as une prophétie, mets-le au service de l'église, mets-le au service du royaume de Dieu, en commun. Qui sera glorifié, c'est Dieu, c'est pas toi. Enfin, tu vas lister, c'est moi qui vais glorifié. C'est des narins pasteurs, ben, ils t'enseignent. C'est des narins yashvekahen. Tu as quoi, tu kachan? Mais tu écoutes, ça y est, rêve, tu kachan, ça compte, mais moi, c'est ma pensée, c'est ce qui dit là, ça. Ça zao tsy normal mihitsy zao anaty vie de couple anankiray dia hoe samy manana vie de cachette zany vie samy tsy normal zany e ilay vaty zao Facebook-nay dia ray tsisy azy zany hoe ianona rina nefa tonga dia niza tady côte zany dia nivatiko nitany ao tonga dia foana satana tsisy zavatra ataony no manko eo arena Facebook eo be da be mety côte hidritra mety amin'ny sarisarinao eo mitatra eo ny anina mitatra eo tentation mba conseil fa tsy hoe forcena koa le izy fa ohatray zany ohatry hoe raisiko zavatra tsotra raisiko exemple zany le izy tsisy miafina za tsy atao hoe ity misipaka taloha dia anoratra anao non alohana nambady dia efa mitsorona hoe zao zavatra mitranga sy mitranga rehefa mitsoratra sy mifampitelina fahatsorona tsika mitsamina voza tsisy raha raintsika zany tsisy idiran'ny satana hoa tsisy voaro azy ny tokantranonao satria misy transparence anatin'le vie de couple zay kena hoe iray ihany fa raha mbola tsy tonga amin'izay stade zay sa mbola misy zavatra mila maty sady mila tefena anatin'le couple maika moa raha mbola tsy ao mitompo mivadinao vao maika moa mila maty kokoa sa afaka tonga amin'izay translucidité zay raha tsy tonga tena zanak'Andriamanitra koa mivadinao dia mila ianao zany miketrika mafimafy koa maty ao anatin'ny tenao raha tianao voavonjy izy fa zay le miaraka amin'Andriamanitra communion Andriamanitra rehefa tonga communion Saint-Esprit tsika tsisy afeny intsony zay tena impone ce que l'œil n'a point vu ce que les oreilles n'ont pas entendu izy il fait ça réservé pour ceux qui l'aiment c'est-à-dire rehefa tonga anatsika Saint-Esprit
Ny zavatra miafiny amin'ny olona, misy ny zao jery sisa mankany baiboly fa tsisy miditra ny saina, tsisy miditra ny mihitsy tsy révélé aminy. Fa rehefa misy an'izay le communiquer-n'Andriamanitra izay dia révélé ny secret minute izay no teny Paoly mystère ozy izy. Aketo resaka tokantrano ity mystère ozy izy Paoly fa mifanaraka amin'ny ministèren'Andriamanitra mihitsy ke ty zavatra ty ozy izy Paoly na Paoly ary vakovavy. Satria na Paoly ary safidy ho unique. Tsy Jesosy ny antso azy unique fa izy misy ny safidy tena za tsy hanambady. Fa zao efa ny magaga izy ny tena nampiasain'Andriamanitra fa ampianarana resaka tokantrano. Zay no resaka fahasoavana. Ka io koa anao za mieritreritra indray zany tena te-hampianatra fa avy be za tsy na tena zao. Pasteur ohatran'ny tsy ditako loatra ny expérience-ny. Io c'est la grâce parle mieux que les expériences parfois. Ka zay nataon'ny Paoly. Izy ny tena ampiasain'Andriamanitra resaka tokantrano. Dia ozy tandremo izy tokantranonareo fa tena ianao zany rehefa manao foana anatin'ny tokantrano tahaka manao foana anatin'ny église. Tonga le péché eo anatreha'Andriamanitra. Ka surtout antsika manambady amin'ny tompo dia ndraindray tsika mieritreritra manano rariny foana satria za kristiana izy foana ny diso tandremo zay. Tozy ianao zany manana ny tompo, ianao zanak'Andriamanitra voalohany, ianao conscience voalohany, ianao responsable voalohany. Mila ianao maty bebe kokoa. Amen. Restsika 1 Corinthiens chapitre 15. 1 Corinthiens chapitre 15 verset 31. En énarrant Jesús, je l'atteste par votre joie que je ressens en Christ Jésus notre Seigneur, je meurs chaque jour. Tanareo, na tonga amin'ny Paoly nahita vokatra teo amin'ny fanompoana an'Andriamanitra dia il a accepté de mourir chaque jour. Rehefa jerentsika tantaran'ny Paoly, izy nenjehana, toram-bato, tenena ratsy. Fa io moa fa nitenen'i Jesosy nazy teny am-boalohany. Satria nisy taloha ilay mpanenjika amin'ny fiangonana. Dia avy nefa lasa izy indray lasa nenjehana. Dia ozy izy Paoly raha ny zavatra nataon'i Jesosy tamiko izy izy rien. Tsisy raharahiako an'izany intsony satria nataonako Jesosy. Dia il je meurs izy en moi-même. J'accepte les souffrances, j'accepte les moqueries, j'accepte. C'est ça mourir pour Christ. Zay no tonga amin'ny Paoly nahita vokatra. Za sy ianao koa hoe vokatra Paoly satria izy nitory tany amin'ny Jentlisy. Paoly nefa ny ministère voalohany ampiasain'Andriamanitra nitory tamin'ny Jentlisy. Jereo nge rehefa ilay vokatry rehefa manaiky maty tsika. Tsika zany rehefa any an-danitra any korona Paoly tena mety enjana be koa satria za vokan'ny Paoly ianao za sy ianao tsy haiko. Jentlisy be da be tsika tsisy Israelita 200 zany. Kaza be zezisy teo za Israely za jiosy. Tsisy majiosy anao mihitsy fa spirituel sisa majiosy anao ka za tetateta amin'seho milay eo. Paoly na tonga nasy anao voavonjy, nanaiky izy fotoana, nanaiky izy maty tao amin'ny tenany. Jireo. Quand tu acceptes de te perdre en Christ, c'est t'accomplir les choses que tu gagnes en lui après. Car pour que tu puisses gagner ton mari, accepte ta perte. Ou ta femme, accepte ta perte. Ton enfant, accepte ta perte. Aza vaky loha zany atao vavabe ohatra zao. Za mbola zao, za nge zao Jesosy. Non, meurs. Et laisse Dieu agir à travers toi. Restsika tantara zanak'Israely. Fantatrareo hoe nahatonga zanak'Israely maty tany amin'ny désert. Zanaiky maty izy tao amin'ny tenany tao amin'ny chair. Nombre chapitre 32. Nombre chapitre 32. Manomboka amin'ny restsika eo amin'ny verset 10. 10 à 13. Nombre chapitre 32, verset 10 à 13. Et la colère du Seigneur s'embrasa en ce jour-là, et il jura, disant, assurément, aucun des hommes qui montèrent d'Égypte depuis l'âge de 20 ans et au-dessus ne verront le pays que j'ai juré à Abraham, à Isaac et à Jacob, parce qu'ils ne m'ont pas pleinement suivi, excepté Caleb, le fils de Jephunnée, le Kénézite, et Joshua, le fils de Nun, car ils ont pleinement suivi le Seigneur. Et la colère du Seigneur s'embrasa contre Israël,
Et il les fit errer dans le désert 40 ans jusqu'à ce que toute la génération qui avait fait ce qui est mauvais aux yeux du Seigneur ait été consumée. Amen. Fantatrareo hoe inona ny tena zavatra natonga Andriamanitra tsy mahazaka zany Israely tany amin'ny désert? Finononoana, murmure. Zany tenanao efa verina foana moa zay ajaboana murmure. Ninona mety désert lalovanao, mety zavatra tsy araka ny fieritreretanao, arrête de murmurer. Mahatonga anao tsy tafavoaka amin'ny désert satria ianao murmure. Tu murmures à cause de ton mari, tu murmures à cause de ta femme, tu murmures à cause de tes enfants, tu murmures à cause de pasteur, tu murmures à cause des frères et sœurs, tu murmures à cause de tes collègues, tu murmures dans les embouteillages, tu murmures tout le temps. Zay mahatonga fiainao désertika foana. Nefa n'Andriamanitra mananomana Kanana, tsy tafavoaka ny désert, tsy ninona désert. Ka mahatonga anao tsy mahazo an'ilay désert, monomonona foana. Tout le monde est un fardeau. Seigneur, mais qu'est-ce que j'ai fait pour mériter tout ça? Mais pourquoi, Seigneur? Mais quand, Seigneur, je vais m'en sortir? Vous dites que c'est des murmures. C'est ça aussi oui, c'est pas parce qu'ils ne m'ont pas pleinement suivi. Le fait que j'obéis à Dieu parce que je ne vole pas, parce que je donne, parce que, tu sais quoi? Il faut se consacrer à nos vagues. Va à côté, tu murmures. J'ai pas de mari, je murmure. Je suis mariée, je murmure. J'ai des enfants, je murmure. J'ai pas des enfants, je murmure. Ça va misy dôle zany affaire olombelona. Misy tena maty mafy dia murmure. Misy ndray manamono fanambadiana mihitsy murmure izy. Misy ny Jesosy zanaka. Enjana. Tsy afaka manokana mihitsy reto zazy reto. Misy ndray tsy manana. Je murmure. Frère Paul, oui. C'est la joie du Seigneur qui est ma force. Batonga anao tsy murmurer. Midika ny Andriamanitra tenenina zany désert ou pas désert, sois dans la joie, arrête de murmurer. Zay mahatonga Paul miteny rehefa mivavaka izy dia avec reconnaissance. Ianao zany tokony reconnaissant foana e. Na indraindray dia aloha tsisy endrika tokony hoe i-remercie un Dieu, non, remercie Dieu. Satria no mahatonga anao mbola eo dia efa remercie Dieu. Na problème, remercie Dieu. Pas problème, remercie Dieu. Asa lany andro tsono monomono raha tsy te ho faty amin'ny désert misy anao io ianao. Nahatonga ny Josué sy Caleb niavana ange c'était des attitudes. Ny fomba fijeriny épreuve hafa no fijeriny zanak'Israël. Regarde, Josué sy Caleb ange miaraka amin'ny zanak'Israël, ils ont vécu la même chose. Ils ont vécu les mêmes épreuves. Pourquoi? Josué sy Caleb tafavoaka fa rehetrarehetra tsy tafavoaka satria tsy mitovy ny hatrehany zareo an'ilay izy. Jereo tsara tantaran'ny Josué sy Caleb inona nampiavaka azy? Samy nandalo désert, samy nihina kely, samy nihinana mamy. Fa maniny izy lahy tsy mba monomono satria izy niandrana an'Andriamanitra sy mibanjina foana tamin'Andriamanitra. Zavatra tao anatiny zalahy, zay raha ka tsy nirarana zany omeny Andriamanitra ilay Kanana, zay nifalianay. Quand tu es d'Andriamanitra, c'est une promesse. Si Dieu dit, crois en moi, je vais sauver toi et ta famille. C'est ça qui me suffit. Fais-nous les dire, les agneaux, on a des serres, les ragazzi miova, les fianotti miova, les obéis, ça, ça. Ma canne, ça, quand ils avaient dit, mais fiano, ça, mais de autre chose, c'est que les noms bavaros, ça, demande de autre chose, ça. Autre chose, c'est le vrai. Je vais dire, ça, avec Israël, côté là. Nandretsika tena mihay ohatrandry zareo soran'Andriamanitra no famindrapony zany Israël murmure tsy haiko pendant 4 années tonga dia ringana tany amin'ny désert zasy ianao mbola eto io nefa rehefa impiry antsika monomonina tany an-tsaina tany monomonina momba situation momba manodidina ny fiasana leo antiasaka tia monomonina nge zany andray chômeur leo mihitsy zany chômeur izy rehefa nina fidavinao te itety fa misy daviny ty tsy natsony, oona misy nampifaliananao. Dia ohatr'izay ilay izy. Tena akaikinao hoe miovay ho miova amin'izay. Amen. Kanana nefa Andriamanitra zany nefa tena papier cadeau be mihitsy kanao e. Andriamanitra zany efa aliomana mihitsy Valéria Mehandy. Fa mba tonga anao amin'ny Kanana, mba tonga anao amin'ny Samuel, tsy maintsy tefena ianao aloha. Ka tsy tian'Andriamanitra ilay toetranao ratsy tany Egypte no hamontehanao amin'ny Kanana avy eo.
ka misy zavatra mila maty tahaka ny nafatesan'ireo mpinomonina tany amin'ny désert ireo toetra ratsinao rehetra mila maty ao anatin'ny désert lalovanao io. Ny épreuve tsy ratsy. Ny épreuve ampiasain'Andriamanitra afatesanao anatin'ny toetra ratsinao. Zay na tonga Andriamanitra ke nandefa andreo tany amin'ny désert. Tsy Satana mihitsy toka conduire an'izany ankizy no tany amin'ny désert tenisa. C'est Dieu qui a fait sortir les enfants d'Israël de l'Égypte au lieu de 3 jours, là ça 40 ans. C'est Dieu. Satria nahoana nisy zavatra mila nanitsana. Ka androana tsy zasy ianao nitsana tahaka izany ankizy iray fa ny toetra ratsinao nitsana. Le mauvaise mentalité nitsana, fomba fijery ratsy nitsana. Zay mila mitsana sy maty. Satria ireo saka mahatonga anao tsy tonga amin'ny Kanana. Dia eo dia misy taona fianao tsy tahaka eo dia foana ve namana ety. Mieritreritra kely dia jereo ny tena Andriamanitra dia misy mentalité sy fomba fijery sy attitude mbola tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra raha atao mahatonga anao tsy tahakana. Dia misy toerana raha tsy tahaka anaty sitrapon'ny dia miezaka amin'ny tenanao eo. Miezaka manambomboatra. Fa reraka ihany ianao misy toana. Tamaneke maty reto anao faty reny toetra ratsy reny. Reny attitude tsy mifanaraka Andriamanitra hitsana. Avelo adinao any amin'ny désert dia miazaka zany izay ny Kanana. Za tena za Josuas Kaleba, za tsy mpimonomono zany. Ny Korana tsy Korana monomono. Leo mihitsy Andriamanitra maheno firana sasany mpimonomono. Fa ny anahy, désert anaty désert zay louer un Dieu. Mahita ny Géo zany, louer un Dieu satria matoa zany teny omenanay, omenanay zany capacité andresenana io. Ka tsy haiko ny épreuve ao tokantranonao eo amin'ny fiainanao. Matoa velan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao io resinao zany. Aiza ny fandresenao izy ao anatinao. Mila mandresanao anaty mentalité anao, mila mandresanao fomba fijerinao, mila mandresanao fomba fiteninao. Ka atao tena ataontsika soratra mihitsy anaintsaina ataovao trano eny toilette, non murmure. Stop murmure. Ndraindraiky manko amin'ny toilette dia lasa tady murmure eo fiainana dia anao kikinao, ataovy amin'ny toilette, non murmure, allô louer un Dieu. Mety situation ohatrany tsy mampifaly ety, louer Dieu, je vais pas murmurer, tonga dia stop eo. Fa rehefa miverina ao an-tsaina mivoaka eo am-bava, maudire amin'ny fiainanao anao zay. Tu t'éloignes de Dieu pas à pas, mais miamelava ihany le désert. Misy taontsika efa teny 3 points 6 dia efa tonga ny amin'ny pro. Fatra tamin'ny murmure indray dia Jesosy any élargisseko be aloha le désert e. Ka hitanao ianao azalany andro amin'ny zavatra tsy ilavana azy. Fa rehefa mijery anao miaraka amin'Andriamanitra, misy izy ny tena Andriamanitra toute chose concourt à ce qui est Dieu bon. Ty situation ty zany mety tsy dia araka ny eritreretiko fa zao. Matoa izy mitranga misy biao anazy zany hay. Ika ny ampianarana ampianarana je te loue Seigneur mbola tsy haiko fa misaotra anao fotsiny fa misy zavatra tsara ambadika io. Dia avance. Dia hiaino ny fiainanao, jouir de la vie avec le Seigneur. Fa zalany andro mitanisan'ilay tsy mampetipety anao. Manana carnet na mihitsy anao journal intime dia le journal intime tsy raha tsy misy de murmure. Lamentation fa tsy misy tsona anaty Nouveau Testament. Ne te lamente plus. Inona ny zavatra tenen'ny ten'Andriamanitra no Nouveau Testament, je suis plus que vainqueur en Christ. Si le Christ nous a donné la victoire, pourquoi tu te lamentes encore? Jérémie tsy nafantatra ny Jesosy. Misy an'izany ny enerjery rena tena zany ty bandy ty rehefa misy taona maka ny victime be le tsy Valéry. Valéry tena ohatran'ny izy ny supporter zany kely tamin'izany izy nampijaliana à la place ny zanak'Israël. Fa manina mihitsy ara ny concevoir e. Fa manina mihitsy ny ray ny dada sy ny neniko e. Fa mitana nefa zany. Matoa anao misy dia ilain'Andriamanitra. Qu'importe comment tu es venu sur terre, si tu es là, c'est que Dieu a besoin de toi. Ça, c'est pas important la manière dont comment tu as été conçu. C'est Dieu qui t'a choisi qui est le plus important. Comment tu es venu sur terre, mettre viol, médecin. C'est pas ça le plus important. Si tu es là, c'est que Dieu a besoin de toi, qu'il a un plan pour toi. Comment c'est le dire l'Andriamanitra? Mieux va destiner moi, vieux. Nombre 1, chapitre 13, versets 30 à 33. Nombre. Encourageana mihitsy mankorazana reo vakeo ny nombre io jejereo tsara ny toepon'ny zanak'Israël tany amin'ny désert. Inona nahatonga anazy ringana? Azafady, Nombre chapitre 13, fin verset 30 à 33.
au chapitre 13. Fa allora stika boribory. Manomboka amin'ny verset 16 amin'ny anaran'i Jesosy. Ce sont là les noms des hommes que Moïse envoya pour épier le pays Canaan. Et Moïse nomma Oshia, le fils de Nun, Joshua. Et Moïse les envoya pour épier le pays de Canaan. Et il leur dit, montez de ce côté vers le sud et vous monterez sur la montagne. Et voyez le pays ce qu'il est, ainsi que le peuple qui y demeure, s'il est fort ou faible, si l'on est petit ou en grand nombre. Et ce qu'est le pays où il demeure, s'il est bon ou mauvais, quelles sont les villes dans lesquelles il demeure, si c'est dans des tentes ou dans des villes murées. Et quel est le terroir, s'il est gras ou maigre, s'il y a des arbres ou non, et ayez bon courage, et prenez du fruit du pays. Or, c'était le temps des premiers raisins. Et ils montèrent et examinèrent le pays depuis le désert de Zin jusqu'à Rehob quand on arrive à Hamath. Et ils montèrent par le sud et arrivèrent à Hébron, où étaient Aïman, Séchaï et Talmaï, les enfants d'Anak. Or, Hébron avait été bâti 7 ans avant Zoan d'Égypte. Et ils arrivèrent au torrent d'Escol et coupèrent de là un sarment avec une grappe de raisin, et ils le portèrent à deux avec une perche. Ils apportèrent des grenades et des figues. On appela ce lieu torrent d'Escol à cause de la grappe de raisin que les enfants d'Israël y coupèrent. Et ils revinrent de la reconnaissance du pays au bout de 40 jours. Et ils allèrent et vinrent vers Moïse et vers Aaron et vers toute la congrégation des enfants d'Israël au désert de Paran à Kadesh. Et ils leur rendirent compte ainsi qu'à toute la congrégation, et ils leur montrèrent le fruit du pays. Et ils lui racontèrent et dirent, nous sommes allés dans le pays que tu nous as envoyé, et vraiment il est coulant de lait et de miel, et voici de son fruit. Néanmoins, le peuple qui demeure dans ce pays est fort, et les villes sont fortifiées et très grandes, et de plus nous y avons vu les enfants d'Anak. Les Amalékites demeurent dans le pays au sud, et les Hittites et les Jébusites et les Amorites demeurent dans les montagnes, et les Canaanites demeurent près de la mer et le long du Jourdain. Et Caleb fit taire le peuple devant Moïse et dit, montons au-dessus et possédons-le, car nous sommes bien capables de le vaincre. Mais les hommes qui étaient montés avec lui lui dirent, nous ne sommes pas capables de monter contre ce peuple, car ils sont plus forts que nous. Et ils soumirent un mauvais rapport sur le pays qu'ils avaient examiné devant les enfants d'Israël, disant, le pays que nous avons parcouru pour le reconnaître est un pays qui dévore ses habitants, et tout le peuple que nous y avons vu sont des hommes de grande stature. Et nous y avons vu les géants, les fils d'Anak qui sont descendants des géants, et nous étions à nos yeux comme des sauterelles, et nous l'étions aussi à leurs yeux. Amen. Jereo tsara, mentalité nananan'le le restan'le espion sy nananan'ny Caleb. Rehetra mbola tsy niady dia efa resy. Misy ianao indray vao mijery an'le preuve anao mbola tsy miditra tsara fa hitanao lavidavy dia efa resy ny ao anatin'ny sainao. Misy anao tena. Izy ny zavatra nanontany Moïse izany dia hoe tsy miteny miavisa fa qu'est-ce qui comment fotsiny ce ça représente. Iza ny olona apetraka ohatra ny ahoana vokatra ao, un point c'est tout. Fa le zareo teneny ihany le nanontany Mosesy fa iny tonga dia nipartage l'esprit défaitiste ry zareo. Zao zany ieny misy any zavatra nytenen'Andriamanitra omeny antsika fa zao ao anatin'izay misy olana be. Tanao misy fotoantsika manao pivan'ny olana be. Tonga dia efa défaitiste ry zareo, ngeza be le olona ao, tsy tafavoakintsika. Eny dia ohatr'izay koa anao misy tokotro tsy hiova mihitsy angamba izy ity. Tia ny taranaka ry zareo mihitsy nefa any amin'ny dadan-dadan-ry zareo dia ohatrany be loha be. Tanao ohatr'izay le izy. Tsy ianao tsy miatrika an'le tonga dia eny ka eny e. Za loatra nefa mba nananina ihany fa zao tena zareo mihitsy ny zao. Tsy tamin'ny pastera tsy azonao manko le izy. Tena efa any amin'ny zareo mihitsy e. Tsy hiova mihitsy izy io, mandreraka be. Dia jereo fa mentalité ny Caleb. Izy tsy miraran'izay engedan'le preuve na problème. Fatany fotsiny, ozy izy Andriamanitra omeny anahy io ndao tsika hiposide, ndao tsika hanao attaque dia ohatra izany mentalité tokony hanananao. Misy fotoana mbola tsy miatrika an'le preuve koa dia efa resy. Eo le bouddhisme, eo dia fitetaka io. Tsy vitaka io e, tsy zakaka io e, tsy possible mihitsy leo a. Fa ino aloha izy Caleb? Ay, zao zavatra ohatrany. Resentsika io miaraka amin'Andriamanitra, tafavoaka tsika. Andriamanitra mitady io loatra ny Caleb.
mila anao manatoeky mentalité ohatran'ny kaleba. Aza jerena le géant ratsy toetra vadinao, le olona manodidina anao velanao fa géant daholo ka asianao fa reny daholo problème tonga sy tonga amin'kanana. Problème daholo manodidina rehetra ity, Macron mihitsy ny problème tonga tsy mahita asy. Tena ilay lalàna avana amin'ny assemblée mahatonga na tsy tafavoaka e. Misy Andriamanitra abo. Io fa zay famarinao fiainanao dia izay za. Fa hoy izy kaleba, tsy inona ny lalàna avoaka eo iny. Za indray mahita asy, za indray mahita mivadiky miova satria namatoa izy Andriamanitra efa mipromettre anay omena ny herin'ny tafavoaka. Fa mahatonga anao tsy mety tafavoaka, tsy raisinao ilay herin'Andriamanitra, tsy raisinao ilay tenin'Andriamanitra, tsy miobéir anao, tsy misy conformer anao amin'ny parole de Dieu. Dia tsaroko mihitsy izany marina izany hoe inona izany tao anatin'ny sainy reto espion reto, inona izany tao anatin'ny sainy, inona ny tanjona, misy olona dia ohatr'izany. Loha zany tokony hanome solution na anaty église misy izany anaty assemblée. Ny réaction andrasany aminao tokony tonga dia manome problème tanisana amin'ny paster. Paster zao zany lisy tamin'ny problème hitanao. Nefa paster tonga dia mameandra anao réaction na hoe ity solution. Fa ianao indray mbola te zao mihitsy zany le problème paster. Tsy paster tsy tafavoaka mihitsy zany satria n'ity zao, satria n'ity zao. Mahakamo miara-miasa amin'ny loatr'izany. Mampitsitahirana tonga dia mitsoaka. Satria na zay efa te conquérir ny kanana dia ianao mbola milisté an'ilay problème. Zay efa vonona hiady amin'ilay géant, ianao mbola te ngeza be le géant. Hitan'ny paster 10 mètres mihitsy le géant. Nefa mihitsy raha misy de groupe de personnes zay vonona hiady fa andao andeha. Hitanao reny dia misy fanakivia. Ho tokantrano ianao indraindray manakivy ny vadinao. Izy indray neraka any am-piasana misy problème. Fenao koa ve? Inareko azy zany? Natao trano ataovy. Ianao koa problème any am-piasana metinao any. Itanao mampitombon'olo reny problème ao vadinao. Au lieu de tonga ianao mba hoe alléger ny fardeau. Misy ohatr'izany, misy olona tena ohatr'izany izy ny saina. Ohatrany hoe mampitete ohatra tsisy lavana an'ity mihitsy indraindray. Fa ianao tokony mana mentalité na gagnant. Ianao zany mampatonga antsika resy amin'ny fiaina mentalité antsika ny resy. Misy fotoana antsika mijery an'ilay sujet d'examen dia efa alao daboka ny stylo e. Sarotra be ity zavatra ity. Makany be leo be, alors angahy double. Maneno na vakina tsara, mba jereo l'exercice aby tsy afaka rattrapena amin'ny point. Fa ny sasany vao mahita an'ilay sujet voalohany tsy dia efa mipanika tsy vitako ity. Tonga dia very daholo ny capacité rehetra. Tonga dia mipanika eo. Je vais abandonner. Ben abandonne là c'est. Nous on va ton canal dia ianao mijanona rehetra dia ahino. Inarty. Teneno hoe inarty. Nefa le épreuve io mampalehibe anao. Mampalehibe ny épreuve artika. Satria na matimaty ao anatin'ny épreuve, maty ny toetra ratsy. Any amin'ny désert matimaty daholo ilay sakatsakana mitondra fiainanao rehetra. Ka ny désert sy ny épreuve tsy ratsy. Ny épreuve tena Andriamanitra mihitsy no mandeha. Ny tentation tsy Andriamanitra. Fa ny chairanao mihitsy no tsy Andriamanitra koa tsy andeha vehivavy dia hoe ino atao épreuve dia hoe ianao ny afaka tamin'ny fitsangatsangaana dia vao maika io misy vehivavy miborita dia Andriamanitra tena hoe épreuve nao afaka tokoa ve ianao fitsangatsangaana tsy zay teo satana zay tsy izy dira Andriamanitra hoe hafa ny fizahatoetra dia hafa ny fakapanahy. Fizahatoetra fanamboarana toetra ka anatin'ny épreuve nao amboarina toetranao io. Ianao zany eritreritra mitoetra ny vadinao foana fa ny tsy maka izay foana tsy io koa mbola mitoetra n'ilay hoe mahita an'ilay toetra ny anina foana ianao mihitsy ny tena misy amboarina. Ianao mihitsy ilay izy tena hoe za mihitsy mila amboarina. Aza lany ihany anao mijery ny hafa za ilay amboarina. Dia teto mba ianao mentalité ny Caleb. Zany atao hoe mentalité de gagnant. Misy épreuve matoa Andriamanitra permis tafavoaka amin'io je me sortir plus fort et plus mûr indray à travers cette épreuve. Ay, tsika misy toa tahiakatra dimension nefa tsy mety mandala épreuve mampimehy be. Tsika zao tsy tonga tany amin'ny terminal na tsy nenga tany amin'ny maternelle aloha. Sisy azo hoe tsy nandalo teny dia deux tetra tonga dia nahazo borotra dia tany akanjo. Zany laigy zany. Na amin'izao tontolo zao tsisy izany principe zany fa tsy maintsy nisy étape. Dia à chaque étape ianao amboarina. À chaque étape ianao misy zavatra mihitsy, misy zavatra azonao dia ohatr'izay. Ao anatin'ny tokantrano ohatr'izany. Ny zanaka tokony manaiky ianao tenerin' ray aman-dreny. Fa
satria za efa lehibe na 18 ans zao ny amin'izao zao za eny dia hoe za zao na lehibe laisse-moi ray aman-dreny tsy mahasamy teny ny zanaka intsony avy eo jerena société tsisy mandeha amin'ny laoniny donc zay le izy tsy Nombre chapitre 14 Nombre chapitre 14 versets 5 à 10 Nombre chapitre 14 versets 5 à 10 Alors Moïse et Aaron tombèrent sur leur visage devant toute la congrégation des enfants d'Israël. Et Joshua, le fils de Nun, et Caleb, le fils de Jéphuné, qui étaient entre eux ceux qui avaient examiné le pays, déchirèrent leurs vêtements. Et ils parlaient à toute la congrégation des enfants d'Israël, disant, le pays que nous avons parcouru pour l'examiner est extrêmement bon pays. Comment vous mettez au fardeau pour la tenue, les vêtements bons, on a que nous on bat koyan de sana ko das no yuko fa onak no yan leis les promotions de tableau o yan leis alors et il parlait à toute la congrégation des enfants d'Israël disant le pays que nous avons parcouru pour l'examiner est vraiment bon pays si le Seigneur prend plaisir en nous il nous fera entrer dans ce pays et nous le donnera un pays où le lait le miel seulement ne vous rebellez pas contre le Seigneur et n'ayez pas peur non plus du peuple du pays car ils sont notre pain. Tirez la mentalité de conquérant. Mais ça me maït à chiant, ça me fait chiant, moi, ça café. Que nous avons été éclatés, ça café. Tu vois la mentalité, si tu mises les moitiés, reste la chiant, tu vas te défaitis, reste la chiant, one night. Théodis, quand leur défense s'est retirée d'eux et le Seigneur est avec nous, n'ayez pas peur d'eux. Alors toute la congrégation parla de les tuer avec des pierres et la gloire du Seigneur apparut dans le tabernacle de la congrégation devant tous les enfants d'Israël. Et non les femmes dur na sitrapon'Andriamanitra miaranao hatramin'ny farany Andriamanitra. Une confiance en Caleb Joshua de oui, c'est Dieu qui va nous amener. Un point c'est tout, le même Dieu qui nous avait traversé la mer Rouge, c'est celui-là même qui va nous donner Canaan. Canaan, le lait au coule le miel, c'était Canaan, mais dans Canaan, il y avait des géants. Quand on a tenu en bas de l'épreuve, il y a des Canaan et Rassano. Maintenant, nous mangeons sans le géant. C'est juste une question de mentalité, de confiance en Dieu. Au Dieu, les ferratiques ça, je vais décider de ne plus murmurer, qu'importe ce qui se passe dans ma vie. Si murmurer, si Dieu est avec moi, je vais m'en sortir. Un point, c'est tout. La situation bizarre, je loue le Seigneur. Tu m'as pas focus, ça va m'aïtanas, t'es souffrance. Et enfin, il est bon, il a changé. Ça, comme confesseuse proclamée, à sa manière de murmurer, ça, comme si notre marque, tu les pas venir. Pour la tomate, nous allons tout impacter, non, les tomate, non. Fallait pas mater, non, derrière Satan, on fait, non. Se mete para fofoca, tá comendo com o remandré, com o vai demandar, mil viu, sama nek mate, e tá com glória de Dieu, me acha fiel. Casou, tem nem que não é Afonso. Amém. Anang mentalité de soi scalé comme nous canjoint. Anang mentalité de camion. Ou c'est mentalité de défaitiste. Manimé, de hypothèse, Dewa, Udia, Saraka. Ai, inakutia sa. Tunggala pesa ko no sa. E não era ninguém se crescer tu. Sewa, o le de 300 sa carro, mais ça senhora sa mata nem descer. Andre mas tem a fata no descer assim. Fez filho no, sa filho no tem fata nem descer. Para nós outros pessoas calebisa, tu vai estar todos me na cave. Tira lá. Le tanora kely indray tavavoaka io tsy resaka hoe fotsivolo na tsy fotsivolo mentalité. Ka anao mety afaka fotsivolo tsy miova mentalité mihitsy. Dia désert koa raha fiainanao. Tsy mihinana miel sy le mihitsy ianao. Fa mangidy foana. Ka tsy Andriamanitra ny diso fa ianao tsy manaiky amboarina Stéphane. Ka ianao
ianao ao anatin'le tsy malaiza anao iny mihitsy anao rehefa tonga amin'ny stade zay anao ohatrany hoe tsy alaiza tsaro famboarin'Andriamanitra ianao zay mila maty ianao zay ary zay mahatonga ampoana je meurs chaque jour misy tadina fahafatesana foana zany isan'andro takian'Andriamanitra antsika afahantsika mahita vokatra mihoatra afahantsika mahita kategoriana kanana mihoatra amen nao tsika ihany kitsangana no tirytivay nataontsika tiry tamin'ny tokantrano farany a tenena akaikinao hoe maneké tefena hoe maneké reto tefena manana tanjona milantro tsika anao manaiky ataovy amin'ny fo mihitsy izy dia tena ataovy tena hoe manaiky a Jesosy ratsana tsy mamoa aza tapahana Jesosy fa feno izezika indray ny alalan'ny tenina fa na mety masiso ary zezika mahatsara zany Jesosy teo feo foky Jesosy amin'ireo karazana épreuve isan-karazana manaiky aho éprovena ny finoko manaiky aho tefena na ny fisaina fa zaho mihitsy mila amboarina fotoana antomany eo ampototry ny tongotrao ny tena hoe hovay izy hovay ny fiainana hovay izao fa mangatakandro foana Jesosy tefeo a Jesosy amboary vavaka foana isan'andro mba ho ampianatananao fitaovana
kanefa rehefa mba ranitinao mba ho ampiasainao dia tsy manaiky indray mangata-kanjo foana mangata-potoana foana amboara Jesosy que ta volonté soit faite Seigneur. Favakao zany Jesosy. Androany kosa dia miteny que ta volonté soit faite. Fa rehefa raha tsy voatefy ahy Jesosy tsy possible. Tefeo Tefeo a Jesosy. Fatako fa arahy zany. Fatako fa tsy maintsy misy esorony eo amin'ny fiainako indray. Fa zay ilay maty teneninao amiko. Mihitsana ilay fahatsarana dia lasa faharikorikona ilay izy kanefa amin'ny fahatsarana ilay ao ambadika izany. Fahatsarana avy aminao satria fanefena avy aminao. Namboarinao no tefenao misy taona izay mivavaka tahaka ny tao bokyny Jeremia. Ianao potier dia izay ilay argile kanefa tsy manaiky izay misy taona fa manay anatrehanao zany Jesosy. Tefeo ny fonay Jesosy rehefa avao ny viny atolotra ianao ny fonay androany manaiky izay hoe sorona ilay fovato ilay fo tsy mety mamela ilay fo tsy mety manaiky ho filona fitiavana ilay fo tsy mety manao sitrapona esory Jesosy. Sotra amin'ny fiasanao eto Jesosy misaotra amin'ny asanao miteninao nalefanao mba manefy anay mamora anay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Aso toerana vetivety kely antsika atsika tsara mihitsy fa ny karazana toepon'ireo apôstôly karazana toepon'ireo apôstôly sy ny karazana toetra tena kaikinao ohatra ny karazana toetra atsika ato ihany ao anatin'ny assemblée misy karazana toetra aroa izy Paoly zay mifankazaka tsika tena kaikinao mifankazaka ao amin'ny tokantrano ihany koa misy tsy maintsy toetra zakanao misy zavatra toetra koa tsy zaka mivady fa misy toetra tsy zakako kanefa zao foran'Andriamanitra amin'ny foko mba hazaka azy ary foran'Andriamanitra amin'ny fony hazakana tadio fa mitoetranao io ny tsy zakan'i Jesosy ny raha tena marina tena kaikinao marina zany fa nanetry teny izy mba hahatonga anao andovan'ny lanitra fa mitoetrantsika tsirairay avy reto toetra tena tsy zaka daholo. Tarao mitoetra amin'ny Petera tamin'ny voalohany olona misendondorotra sy ny karazana fa nandefitra foana Jesosy ny récupéreny foana nandahy iny teny fa ny récupéreny iny tena ny vavante dizako io tsy fantatro mpianatry Jesosy tsy fantatro ianao tena hitako ny alaka fa ny récupéreny Jesosy tamin'ny alalan'ny fitiavana tena kaikinao izay ny antony fitiavana récupération an'ilay very misy taona ny ianao very fa ny récupéreny Jesosy tamin'ny fitiavana dia nampahafantariny ianao fa par grâce zay ilay fitiavana zay misy zavatra tokony ho fantatro foana fa tsy maintsy mamela heliko ianao dia tsy maintsy migane amin'ny fitiavana. Ny antony sekoly dia famorana toetra famorana ina toetra misy fotoana ny olona zany pasteur tena bebe toetra tsy maninona zany ary ny berger mahafantatra an'izany tsara mihitsy fa toetra ny brebis tsirairay avy mana toetra daholo ny brebis fa tsy mitovy ny hitondrana ilay brebis. Misy brebis mila câlin fa misy brebis mila kapoana
fomba fitondran'ny jaona sy petera tsy mitovy mitondran'i jesosy azy. Ry petera zao dia nahazo foana ry kely finoana. Ry tomasy zao jereo ry tomasy za raha tsy mikitika azy ahako tsy mihina. Nendry Filipo mangina ianao ry jesosy miteny izy maître vo izy mangina ianao fa ampisehoanay fotsiny da dia ampinay zany. Eo kaikinao toetra toetra ale izy teo tefeo foko fony avao le toetra. Misy toetra ilain'Andriamanitra fa avadika le izy mba ho any amin'le zèle de l'évangile le izy. Misy toetra ianao mihitsiny rehefa mila zavatra eritreretintsika tsara ny trano. Fa ny famorana amin'izao ankehitriny izao tsy tahaky le famorana taloha. Ny famorana amin'izao dia famorana fo any hoe famorana ny toetranao. Ka tsy haiko raisy vetivetika any ao amin'ny Jean 6 zavatra nrenesinao androany zao ao Jean 6:43 dia misy an'izao teny zao. Zay le teny teo ne murmurez pas entre vous. Aza mifampimononmonina ary aza mononmonina satria misy fotoana ny tenin Jesosy tsy zaka ny saina fa ny s'adresser amin'ny esprit izy. Ny olona zay nandeha azy teto dia olona tsy nandeha selon l'esprit fa ny saina be selon la chair. Satria rehefa nanazava izy hoe resaka hoe manina Jean 6:43 resaka hoe manina nidina avy any an-danitra sy manana ny latsaka avy any an-danitra. Zay le fanazavana Mosesy ozy izy manana ny latsaka avy any an-danitra fa zao izy le mana mofo nidina avy any an-danitra. Dia rehetra mbola nandeha tamosaka charnel be mihitsiny fa ny zavatra ny teny Jesosy fa ny zavatra spirituel zavatra ny s'adressenao atsika sy anao zao. Amen. Le izy rehefa toizintsika io zavatra io verset 60 le jereo Jean 6:60. C'est pourquoi beaucoup de ses disciples eo kaikinao ny disciple anio maro tamin'ny mpianatra izy tsy miteny hoe maro tamin'ireo phariseux sy sadducéens fa ny disciple mihitsy neto no miteny izy c'est un propos dur qui peut entendre. Sarotro zany teny zany izy zany maheno zany. Misy fotoana le izy tsy zakanao satria hoentinao amin'ny fisainanao. Ny fisainanao no mandray an'le teny. Ohatra zao misy teny be dagré de zanao zany le zao zany voatifitra zany. Nefa ao anatin'ny zay le tentsika foana ao anatin'ny sekoly ao anatina zavatra ao anatina fianarana tsy maintsy misy ny correction foana satria misy ny maître ary ny maître micorriger foana fa tsy maître no ampianarana hoe ka ohatran'izao ny tokony ho izy. Non, ny maître no mampianatra ka ny maître reto ny seul maître reto dia le seul bon berger. Misy fotoana le izy mety zavatra efa niainanao hatreto izy nao tsy mety zany fa raha ohatra le izy ka selon la Bible dia ahitsio le fiainanao ahitsio ny fomba fijerinao ahitsio ny fomba fisainanao dia hitanao tsara zany. Ohatra hoe resaka fomba fiainana ao anatin'ny assemblée zany famille tena kaikinao tu es de ma famille si selon Goldman tsy teny selon si verset selon Goldman le izy tu es de ma famille fa les familles royales tsika sang royal les cœurs anankiray les cœurs anankiray les mipompy sang anankiray miparitaka hatrany amin'ny la tête ka hatrany amin'ny tongotra de la tête aux pieds zany miparitaka anatin'ny volo miparitaka any anatin'le hoho kely io même famille tsika andaontsika samy ifonsa tsara. Teo izy Jesosy verset 61. Comme Jésus savait en lui-même que ses disciples murmuraient à ce sujet, il leur dit, ceci vous offense-t-il? Fantatry Jesosy tao am-pony fa nomonimona tamin'izany ny mpiainana. Tsy haiko zao mety nisy monimony natao tsy fantako. Dia hoy izy taminy mantaritohana anareo ve zany? Ny olona tsy te-handroso ny taritohana amin'ny fampianarana. Fa zay ny nampanirahana antsika sy zay ny formena antsika mba hahatonga antsika hazaka ninonninona zavatra situation eo anoloantsika tsy mora tafitohana intsony, tsy zavatra mioffense antsika intsony, tsy zavatra mampitonga antsika mitrébucher intsony. Trébuche koa zany ny moa amin'ny sensana recevoir mais zay atao trébuche. Ka misy fotoana tsika misy zavatra renisika dia mora tohintsika
tenin'Andriamanitra tokony tsy tafitoana tsy mbola nisy ao anaty baiboly ka hoe toan' Jesosy. Fa isaky ny manao recherche ianao hoe toana, ny fariseo foana ny toana, ny sadoseo foana ny toana no tenin' Jesosy. Eo ikaikinao jereo tsara masina, Jésus est la vérité. Ka grave be zany olona toana amin'ny vérité zany, grave be zany olona toana amin'ny vérité zany. Dia hoe izy Jesosy enjana le izy Verset 66, 6-67, dès lors, beaucoup de ses disciples se retirèrent et ne marchaient plus avec lui. Alors, Jésus dit aux 12, allez vous aussi vous en allez. Après les Androan, après un sécours, Androan n'a pas bouche n'a mis, en découvert le yala. Donc quelque chose, azamial. Une persévérance, une patience miaraka. Ary eo nefa ny des fruits de l'amour daholo fa ianao te handroso nefa tsy manaiky frana vao tenenina kely dia zay indray matoa ianao tenenina foana tsy le tenenina kritika fa itsinao hoe aza manao an'izao hoe tsy mety zao fitiavana le izy. Za zao raha ohatra ka mahita ny zanako manao zavatra tsy mety tsy tiako tsony izy ho latsaka ao anatin'le zavatra efa nalehako. Dia any lasa choqué be ako rehefa manao an'le izy ny zanako ohatra misy fotoana zao efa hitako zao izy manao foana dia izy nanao an'ity dia mandainga izy. Gaga anareo misy fotoana ny zanako mandainga amiko zany fa manino ianao mandainga ho aho dia zany efa mimpandainga be taloha tena kaikinao ianao koatra zany dia lasa entitra be aminy satria tsy tiako izy amitaka tahaka ny namitahako amin'ny papako. Dia hitanao sarotiny kokoa ako amin'ny zanako. Dia tsika zany tsy maintsy misy fotoantsika tsy maintsy mitrotraka loatra izay zany. Misy fotoantsika tsy maintsy mibedy kely satria safisafona foana zay ny tenako aminareo ny évangile ary Jesosy tsy nisafisafo mihitsy tao. Jereo teo teto lasa mibeda be fa nitodika tany amin'ilay résistance izy est-ce que vous voulez aussi vous en aller. Puis tsy miteny les douze récupérez. Za tsy miteny hoe tsy récupéré na kory zay efa lasa. Ary ny fanahy masina mihitsy miteny tamin'izay hoe aza misy arianao ny ondro. Fa zany akory tsy midika daholo koa hoe ataovy ndana mandeha dia ataovy za ho toetra amin'izany. Fa zao raha ohatra anao ka mbola mahavita mijanona, mahavita corrigena, tsy maintsy afavoaka ianao amin'ny épreuve. Mba jereo kely anie zavatra niainantsika tany am-pianarana raha isaina kely ao anatin'ny quelques minutes. Fa ianao io tsy tonga niala avy any maternelle tonga hatrany amin'ny fac tsy tafavoaka ianao raha tsy nanaiky micorrigé. Raha insiste ianao 1 plus 1 égale 11 na 1 plus 1 égale 1 ihany fa rehefa 1 plus 1 égale 2 dia zay ny marina dia ainsi de suite. Fa raha iny 1 plus 1 égale 11 iny foana no entinao hatrany amin'ny terminal tsy ho afaka mihitsy ianao. Ateo izy le prof ana ty tena dondrona mihitsy hatram'izay dia mbola tsy mety hainy mihitsy 1 plus 1 égale 2 fa amin'ny logika an'le ria dia 1 plus 1 égale 1 plus 1 mifanakaiky zany dia 11 famankiny azy. Tena kaikinao aza miinsiste amin'ny fahadondrenana. Zay no ringana loko no tsy fahalalana. Efa misy fahalalana omenanao, efa misy lalana secret omenanao, efa nampianaranao ny lalana nampahomby Josué sy Caleb. Dia maninona mbola murmure tahaka les autres 10 ianao? Tena kaikinao efa secret efa omena. Dia mbola menomenina ihany ny olona. Efa baiboly iray manontolo zao no eo am-pelatanantsika. Efa alliance nouvelle no menantsika dia mbola menomenina ihany. Zany mahatonga ny olona tsy tafavoaka mihitsy satria mandeha miala foana. Za mahita eto andao tsika hitsangana hivavaka mahita olona eto mahavita mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra, mifikitra amin'ny famarinana. Ididio tsara izay ny fanafitohinana raha ohatra ka tohana ianao dia vakio tsara amin'ny psaume 119 verset 165. Alova kelikely aloha izy dia vavaka tsika. Psaume 119 165. Grande est la paix pour ceux qui aiment ta loi. Mazefatra ny loa, mazefatra ny tenin'Andriamanitra ho an'ny chair. Fa hoy izy rien ne les fera tomber. Amin'ny
teny gasy izy hoe be fiadanana no tiany lalanao tiany lalànao ary tsy misy ny mahatafotoana azy tsy misy kakinao tsy tafotoana tsy tafotoana na amin'ny fihetsiky ny sasany tsy tafotoana na amin'ny teny tsy tafotoana na amin'ny vava tsy mety tafotoana mihitsy zany ny Jesosy moa dia nandehanany ambony ranomasina azy tsy tafotoana tamin'ile feoan'ny tempête sy ny onjan-dranomasina izy tsy nampaninina azy zany tsy zavatra natafotoana azy hoe Petera dia nanda azy kakinao tsy tafotoana izy na dia nilavo Petera izy zany atsona hoe fitiavana amen ohatsika hivavaka isaotra tsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra misaotra ianao fa nanefenao indray Andriamanitra androany ary ianao zao dia hitako lasa lavitra satria manaiky korrigena foana manekehana korrigena fa rehefa korrigena ny lalanao ohatra ny amin'ny GPS ireny korrigena dia tonga hatramin'ny farany ianao fa misy ny josasy kaleba izay eo amin'ny fiainanao dia manekehy manaraha amen aza mba kore zany ao anatin'ny assemblée raisabidy avy amin'ny Jesosy Kristy tompo ianao no ilaina indrindra ary ny fitarian'ny fanainao masina ny ilaina tsy tonga any amin'ny toerana izay tondrahanao anay sy nampanantenanao anay mihitsy zay Jesosy raha tsy manaiky ny direktivanao raha tsy manaiky sy taona ianao nampianatra anay fa ny stratégianao dia parfaite foana fa ianao Jesosy Kristy tompo dia mbola mamety stratégie iray ianao higanena amin'ny famille anay higanena ny pays ray manontolo higanena amin'ny monde matoa ianao ny teny hoe andany miandrasa dia fenoko ny fanainao fenoko ny fanahiko masina ianareo dia ho témoin tsy tao Jerosalema fotsiny fa nitatra tany Jodia nitatra tao Samaria ary eraka ny faravazantany kanefa ny eraka ny faravazantany ny ankabeazany dia jentrisa velona be tahaka anay taloha Jesosy hoe foranao fonay tahaka namoranao an'ny fondry ry Tomasy ry Filipo zay menimenina foana asehoe anay indray dia ampy zay ireo tsy netininy tahaka ny Tomasy ireo zay mbola mitady ny aterehany foana Jesosy hoe mamondrafo aminay fa zahay reto tsy te hilatsaka tahaka ny Jodasy mba tonga hatrany amin'ny farany ihany tamin'ny missionao kanefa lasa mpamadika Jesosy mifona aminao zay Jesosy reto zay to mitempolonao mangataka ny tananao mba ho ahinjitrao indray reto lalasy vehivavy zay natsanganao indray ho vavolobe amin'ny anaranao reto zay Jesosy forahiny fonay amboary ary te feo ho vazy tena vazy amenonao fahasoavana ho dispensateur ny fitiavanao dispensateur ny salut dispensateur ny grâce faveur guérison bénédiction rehetra izay napetraka ao anatin'izany vazy zany ho fitaovanao fotsiny tahakan'ilay ampondra ny tondranao mety nitehaka ny olona fa ianao no te hafana fa tsy izahay Jesosy ndreto zay androany manaiky ho tefena sy amboary fa ianao ny potier fa zahay le argile ka ataovy ary tefeo manaiky ny épreuve zay lalovanay ankehitriny satria fantatray fa tsy irery zahay fa ianao mpiandrondro tsara ianao mitantana anay misaotranao zay fanay masina fa ianao mitantana anay amin'ny zavatra tsara ianao mitantana anay amin'ny lalana tsara araka ny tenin'ny Petera ihany koa fa eny an-dalana zay dia be da be ny manakana be da be ny manakivy fa zahay Jesosy Kristy tompo dia manaiky ho tefena samboary satria fantatray fa lokanay dia efa eo masonao ary ianao ho avy tsy hoe araka ny fampanantenanao fa assurément je reviens bientôt et rapidement reto zay Jesosy misaotra sy mankasitraka anao fa olona mividinao ho formenao mba hitondra an'izany fahasoavana zany eto Frantsy tompo tonga eto zahay mba ho faty manombo ny patience ny désir anay tsy tonga eto zay noho ny filanay sy noho ny zay zavatra tediavinay fa tonga eto zay nampanantsonao
tefenao famboarinao arak'izay fahasoavana efa nomaninao ho zaraina ho an'ny hafa raha io amin'ny anarana erin jesosy ka nazareta mambatahana izany amen fa fahasoavan'andriamanitra natozao a fa fahasoavan'andriamanitra natozao anareo a amen samita in'andriamanitra tompoko a mahireza dia bonne semaine tsara épreuve tsy maintsy misy a fa Josoas Kaleba nitako amen mahireza tsara fa tsy ho an'ny Josoas Kaleba rery le izy fa ho an'ny taranaky Israely samita in'andriamanitra tompoko samy